Minitra ny amin'ny 8 ora alina, miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any manaraka izao fandaharana mivantana avy aty amin'ny lapam-panjakana Iavoloha izao. Miarahaba antsika izay manaraka ny televiziona malagasy, ny radio Madagasikara ary ireo haino aman-jery tsy miankina manerana Nosy. Fandaharana manokana hitafan'ny filoha Andry Rajoelina amintsika vahoaka malagasy amin'ity alahady alina ity. Miaraka amiko eto ny namana Abraham Razafy avy amin'ny TV Plus Madagascar. Eo ihany koa Gaga Rafenosoa avy amin'ny Real TV ary arahabaina ihany koa ireo olona nasaina hanatrika izao fandaharana manokana izao miainga mivantana avy ety lapam-panjakana ety Iavoloha. Amin'izao fotoana izao andeha ho asaintsika hampanajana ny filoha Andry Rajoelina tonga ho eto amin'ny toerana hitafatafany amin'ny vahoaka malagasy ity. Sarotra ny lalana aleha, tsy asakana Na enjika latsa-soko, tsy mampaninona. Na vesatra ny efa mety ko, toky foana no nasetriko. Tsy taitra filaza ratsy tsy nampivadiko ho tsinontsinona. Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Tompoko, matoky anao aho ka tsy manahy. Na sarotra ny lalana tsy ahasakana ahy tsy handeha. Na enjika na latsa-esoko tsy mampaninona. Namesetra ny efa nentiko. Toky foana no nasetriko. Tsy taitra filaza ratsy tsy nampivadiko ho tsinontsinona. Tompo ô, ankiniko aminao ny fiainako sy izay rehetra mikasika. Aoka ianao hitantana tsy handao n'inon'inona andro na ho sarotra tokoa. Matoky anao aho ka tsy manahy. Matoky anao zahay, miandry ny marina. Fantatrao fa tsy miangatra, Tompo ô, miandrandra anao zahay, miandry ny rariny. Tsy manahy ny fanahy anananao. Matoky anao zahay, miandry. Sarotra Tompo, matoky Anao aoka tsy manahy. Mamerina ny arahaba ho antsika rehetra izay manatrika izao fandaharana manokana sy mivantana avy ety amin'ny lapam-panjakana Iavoloha hitafan'ny filoha Andry Rajoelina amin'ny vahoaka Malagasy. Miarahaba anao Andriamatoa Filoha. Ny voalohan-teniko dia miarahaba aloha ny vahoaka Malagasy tsy vaky volo izay liana ary manaraka izao fandaharana manokana izao. Am-pitiavana no itsidihako ny tokantrano ny Malagasy tsirairay avy ary am-pitiavana ihany koa no andraisana anareo izay notsongaina ho solontena ny be sy ny maro na ny olom-boafidy fa indrindra Ianareo Ampanjaka, Tangalamena, Lonaky, Olombe, Sojabe, Printsy sy Princesse izay tonga eto. Nasaiko manokana nareo satria ray aman-dreny olobe ny firenena. Amin'ny maha olobe anareo izany dia. Ho vavolombelona ny teny izay avoaka ary araka ny nolazaiko dia hoe ny marina tsy mba maty. Eo anatrehanareo ray aman-dreny, eo anatrehanareo foloalindahy, eo anatrehanareo solontena isan-tsokajiny, olom-boafidy, olom-boatendry. Betsaka ny resaka entina hampizarazarana antsika. Raha mbola vza foana ny za, tsy ekeko ho zarazaraina ny firenena. Tsy ekeko ho zarazaraina ny Malagasy. Ka ny marina sy ny marina ihany ary ny marina hatrany no entintsika hampandrosoana an'ity firenena ity. Ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana, ao anatin'ny firaisam-po, ao anatin'ny firaisan-tsaina. Tsy misy ny tokony ahilikilika, tsy misy ny tokony avakavahana, fa Malagasy iray tsika, nafoin'Andriamanitra ho Ray ity Nosy malalantsika ity. Miarahaba ihany koa anareo telo mianadahy izay mpanao gazety notsongaina tao anatin'ny maro noho ny hevitra avoakanareo. Ny fahalalahana sy ny fahaizana anananareo anatin'izany fikirakirana ny asa fanaovana gazety izany. Vonona hamaly ny fanontaniana rehetra izay hoentinareo telo mianadahy ao anatin'izao fandaharana manokana izao. Ary ny farany fa tsy kely indrindra, nosafidiako manokana ilay hira izay nalefa teo satria ny fiainana rehetra dia mila kinina amin'Andriamanitra. Mavesa-danja iny fa tsy ho ho voasaboasako eto an, fa samy mitsakotsako any an-tsainy ny hafatra izay mifono ao anatin'iny hira izay ankafiziko manokana iny. Eny Andriamatoa Filoha a, izahay telo mianadahy moa araka ny nambaranao teo izany no notsongaina hitondra ny marary amin'ny vahoaka any anivon'ny fiarahamonina any. Araka ny nambaranao teo dia malalaka ny fanontaniana ho apetrakay aminao ary tena malalaka tokoa no inoanay fa hamalianao an'izany ary hovalianao amin-kitsim-po. Izany hoe ireo lohahevitra tena mafapana eto anivon'ny firenena no horesahanay telo mianadahy aminao amin'izao takariva izao fa volana vitsivitsy dia hifarana ny fe-potoana iasanao Andriamatoa Filoha. Ho atomboko amin'izay angamba aloha ny resaka tari-dresaka voalohany. Tsara raha manao karazana bilan kely angamba no ilazana azy ny zava-bitanao tao anatin'izay efa-taona mahery izay. Ya, fotoanany koa izao i Miora ny ahafahana mametra, mandinika ny ireo asa izay natao nandritra an'izay dimy taona latsaka kely nitondrako ny firenena izay. Satria eto am-penohana dia milaza fa ny vahoaka malagasy irery ihany no afaka mametra ny asa vita sy ny asa natao sy ny fifanarahana tao anatin'izay dimy taona izay natao izay. Betsaka ny asa vita nefa eto am-piandohana dia miteny koa aho hoe mbola maro be. ny zavatra tokony ho ataony satria midadasika Madagasikara ary be loatra ny fahatarana izay iainantsika ankehitriny. Hiezaka ny hamitsina an'izay hoe efa-taona satria raha ny asa vita ao anatin'izay efa-taona sy tapany izay dia maro. Eto aho dia hilaza isaky ny sampana tsirairay avy Miora, Abraham ary Gasikara raha hoe ny resaka bilan aloha no resahana. Tiako ny milaza amintsika fa tao anatin'izay fe-potoana niasan'ny governemanta sy nandraisako ny fitantanana ny firenena izay dia 4198 ny isan'ny sekoly na salle de classe natao teto amin'ny firenena. Goavana izany. Betsaka izany satria 209000 Ny isan'ny zaza malagasy nahazo indray izany toerana hianarana. Izay toerana alehanao manerana an'i Madagasikara dia misy fotodrafitrasa avokoa. Iray izay. Miresaka isika hoe mianatra tsy misy boky aza sahirana, mianatra misy boky sahirana fa vao mainka mianatra tsy misy boky. Zay ny antony nametrahana hoe ndao tsika mba hanamboatra hanao boky, hanao dictionnaire ka dix millions zéro quatre-vingt mille cinq cent quatre-vingt-trois izany hoe folo tapitrisa mahery ny boky nozaraina tamin'ny zanaka malagasy. Ho an'ny olona tsy manan-janaka mianatra any amin'ny EPP sy CEG mety tsy mahatsapa an'izany fa ny zanaka malagasy tompoko dia misitraka an'izany avokoa. Ankoatra ny tablier izay alehanao retraretra manerana an'i Madagascar, tia manao tablier daholo izao, manao sandales. Ary ireo mpianatra izay tena sangany dia nomena bicyclette, nomena tablette. Izany izany ny eo amin'ny lafiny fampianarana. Ny hamaranako ny fampianarana dia ny resaka cantine scolaire, ny sakafo any am-pianarana. Nisy budget goavana be mihitsy natokana tamin'izy io ary raha tamin'ny taona tany amin'ny taona 2018 teo any, 200 000 latsaka. ny isan'ny olona nisitraka an'izany cantine scolaire izany fa tamin'ity fitondrana ity dia 1447 EPP izany hoe 368000 ny isan'ny mpianatra nisitraka cantine scolaire ary amin'izao 2022 hiditra 2023 izao dia 728000 ny olona misitraka an'izany cantine scolaire izany. Zay no teneniko anareo hoe tsy zay olona mitabataba vitsivitsy na olona miteny mafy no manana ny rariny fa ny olona rehetra any ambanivolo any dia mahatsapa ny ezaka ataon'izao fitondram-panjakana izao. Miteny anareo aho. Mbola tsy afaka ao anatin'ny fahantrana tsika, ekeko izany. Satria efa latsaka lalina loatra ity firenena ity ary izay no antony izay hoe tsy maintsy ataontsika izay hampisandratra an'ity firenena ity mba ho firenena mandroso. Misy zavatra eo amin'ny lafiny fahasalamana vao afakomaly aho niantso an'ny minisitra ny fahasalamam-bahoaka hoe monsieur le ministre mba omeo anah kely mikasika ny tantaran'ny hopitaly eto Madagasikara. Mino Monsieur le Ministre anah ary eto ny saritako ny sain'ny vahoaka Malagasy iray manontolo. Ny hopitaly izay natsangana teto amin'ny firenena nanomboka tamin'ny 1891 Ny hopitaly voalohany teto dia ny hopitaly izay io hopitaly io moa izany dia hoe Soavinandriana satria ny ampanjaka no nanao an'io, ny Ranavalona fahatelo, io Soavinandriana io, mpanjaka Ranavalona fahatelo no nanao an'io, izay no atao hoe Soavinandriana, Andriana Manasoa. Zay le tantaran'ny firenena tamin'ny 1891. Avy eo tonga ny frantsay dia natao hôpital Gérard Aérobique. Vita izay dia natao hôpital militaire rehefa tonga ny président Ratsiraka dia hôpital militaire. Zao ny saritako ny saintsika vahoaka malagasy iray manontolo. Raha resaka fahasalamana, ny mponina mitombo fa ny fotodrafitrasa teto amintsika tompoko dia tsy nitombo. Io ny hopitaly militaire tamin'izany hitantsika io. Eto dia ny hopitaly natao teto Madagasikara nanomboka tamin'ny 1891 mandra-pahatonga tamin'ny 2015. Ianao Gasikara mpanao gazety tsara fa mba jerevo tsara ry le chiffre avoakako reto afaka manao analyse ianao de misy fanontaniana mba tiako apetrakao ho an'ny reo mpanao politika. Ary tadidio tsara satria zay ny zay ny niantsoako anareo ray aman-dreny ampanjaka reto satria marina ny marina sy ny chiffre zavatra rehetra zay avoakako aminareo eto dia tsy misy nofinofy fa tena zavatra tena izy. Ny hopitaly nanomboka tamin'ny 1891 ka hatramin'ny 2015, 15 ny hopitaly nanerana ny Nosy. Ny hôpital, hôpitaux universitaires, ny hopitaly lehibe izany, tsy miteny ny hopitaly kely aho fa ny hopitaly lehibe. Ny hopitaly any Diego ao nareo ray aman-dreny tamin'ny 1801 natao. Ny hopitaly tao Fianarantsoa tao Tambohobe tamin'ny 1802. Ny hopitaly tany Toamasina ao Toamasina Analakinina tamin'ny 1803. 1900 azafady tompoko, 1900. Ny hopitaly eo Befelatanana tamin'ny 1926. Ny hopitaly maternité ao Befelatanana tamin'ny 1957. Ary ny filohan'ny Repoblika tokana nanao hopitaly teto ankoatr'itsika izao dia ny président Philibert Tsiranana tamin'ny 1965 nanao an'i HGRA. Zay no nahatonga anah tamin'ny tetezamita, tsisy famatsiam-bola, nanao hopitaly isaky ny renivohi-paritany. Nanao tany Mahajanga, nanao hopitaly tany Toliara, nanao hopitaly tany Fianarantsoa, nanao hopitaly teto Antananarivo, dia nitokanana tamin'ny teto Antananarivo ny hopitaly manara-penitra teto, nitokanana tamin'ny 2012. Zay ny hopitaly eto Madagascar. Fanontaniana mba tiako apetraka Gascar, mba anontanio ny filoham-pirenena zay mbola eto mba anontanio am-pitiavana fa tsy fampiananana ireo filoham-pirenena zay nitondra teto mba firy ny hopitaly nataon zareo teto Antananarivo na manerana an'i Madagascar. Fanontaniana izay. Tompoko lahy sy tompoko vavy ianareo rehetra zay manatrika etony. Ny hopitaly natsangan'izao fitondram-panjakana izao tao anatin'ny efa-taona sy tapany, 28, 28, tsy resaka rendrarendra izany fa fitiavana ny vahoaka malagasy. 28 ary anisan'izany ny hopitaly izay efa notokanantsika hitanareo teo io any Morondava, izao ny hopitaly ataontsika. Mendrika an'izao ny vahoaka malagasy, hatrany Amanditsara, Analalava, Mampikony, Ankilizato, Maintirano, Antsalova, Manandriana, Vohibato, Ambohimahasoa, Beloha Androy, Vondrozo, Ivohibe, Tanambao Manapotsy, nanaovana hopitaly avokoa amin'izao tsika miteny izao. Ary faharoa, ao anatin'ny tetikasa izay atao ihany, betsaka ny mila fahasalamana izany ary raha fa tsy manana fitaovana ianao dia sahirana. Scanner folo efa tonga ao. Izay apetratsika ao amin'ny hôpital militaire, apetraka any Ambatondrazaka, any Fort Dauphin, any Anosibe, Sambava, Maroantsetra, Fenoarivo Est, Manakara, Morondava ary Mandritsara. Mbola hopitaly izay noteneniko izay an! Ezahako fintinina fa raha ny zavatra vitantsika no tatao na no tantaraina eto na maraina ny andro ary tsy ho vita. Izay ny zavatra lazaiko aminareo. Betsaka ny olona marary voan'ny cancer, cancer du sein. Rehefa niara-niasa tamin'ny tompon'andraikitra sy atokiny aho. Dia manodidina ny 1650, 1600 eo, ny olona voan'ny cancer ny sein na ny nono an, ary io an nefa sitrana soamatsara io raha detectena meloa. Dia ny vehivavy mihoatra ny 40 taona, indray mandeha isan-taona farafahakeliny an tokony manao an'izay detection izay. Efa nanafatra tsika any ary efa ho tonga dia apetratsika isaky ny renivohi-paritany ny appareil mammographie izay ho entina hisorohana izany cancer na homamiadana ny nono izany. Ny resaka ambulance, betsaka amin'ny fitondrana mifandimby. 147 ny ambulance quatre quatre izay Isaky ny mitsidika toerana tsy maintsy manolotra ambulance. Ny ambulance dia entina hanavotana ny ain'izay marary. Ary iny ambulance izay natao matetika nisy mpitondra indraindray occasion ny eny fa ambulance vaovao daholo ary misy ny appareil famonjena ny aina rehetrarehetra ao anatin'izany ambulance izany. Ezaka natao daholo izany ao anatin'ny fahasalamana. Ny fahasalamana anefa ny hopitaly tsy mandeha ila ihany koa fa ao ireo mpitsabo izay nanomboka tamin'izao fitondram-panjakana izao dia nametraka mihitsy ny toromarika mba hifandraika amin'ny filan'ny vahoaka ny asa rehetrarehetra izay atao. Izay no nanaovana raha resaka fahasalamana ihany dia ny nametrahana ny hoe nanao tsika recrutement ana 4500 na 4500 ny mpiasan'ny fahasalamana lasa fonctionnaire avokoa. Izany zavatra lazaiko anao rehetra rehetra izany tsy tsapan'izay tsy nanao. Tsy hitan'izay minia mikipy fa fantatry ny olona izay nahasoa. Izay no zavatra lazaiko aminareo. Raha resaka eo amin'ny bilan ihany moa izy Miora teo an, dia hiditra isika amin'ny resaka fitsarana, ny tribonaly. Mba azontsika an-tsaina ve vao omaly aho tany Sainte Marie, nisy nitaky ny olona tao hoe nisy olona nitondra sambo maty le moteur dia nidedavina le olona fa nisy loza nitranga dia manangataka le olona tao hoe mba avelao ny heloka an'le olona monsieur le président mba mangataka izay fa aiza hoa le olona ireo zao de hoe any Fenerivo atsinanana. Sainte Marie hatramin'izay na Madagascar an'i Madagascar tsy nisy tribonaly. Mba azonareo an-tsaina ve district anankiray tsy misy tribonaly. Itsika izao fitondram-panjakana izao no nanamboatra tribonaly any Sainte Marie ary tsy Sainte Marie ihany, any tany Ambilobe, tany Sambava, any Besalampy. Dia nanao ihany koa tsika fonja maro be satria tsy tsy manaraka ny zon'olombelona ny olona voafonja izany dia ahintsy amin'ny lalana tsy mety izay nataony. Ny fonja izany tsy fanao enao ny fonja eto Madagascar. Izany no zavatra nataontsika ary indrindra indrindra moa izany mbola be dia be ireo construction na fananganana fotodrafitrasa izay nataontsika. Raha resaka fonja ihany Dia mba fantatrareo fa tsy afaha zany tamin'ny président Ratsiraka. Tamin'izay zany no nisy fonja farany natao teto Madagascar tamin'ny 1982. Fa tsika izao ny fa manao an'ny fampandrosoana mirindra dia nametraka an'izany fotodrafitrasa retraretra izay noresahako teo izay. Ankoatran'izay eo ny stade Satria tsy adino ihany koa ny tanora. Stade 28 no natsangantsika tao Antanimahitsy, any Ambohidratrimo, any Ambalavao, any Fenerivo Atsinanana, any Ihosy, any Ambovombe, Manakara, Ambositra, sy ny maro tsy voatanisa nanamboarana kianja manara-penitra avokoa. Ny gymnase dia eo andalam-pamaranana ny gymnase-tsika izao. Satria maromaro ny gymnase natao, Fort Dauphin, Sakaraha, Ampanihy, Ihosy, Maintirano, any Tulear, any Mantsara, any Majunga. Betsaka ny fotodrafitrasa nataontsika. Ny tiako lazaina dia izao. Ny zavatra rehetra rehetra nataontsika, napetraka aloha mba hoe hanatratrarana ny fahataran'i Madagasikara dia ny fanaovana fotodrafitrasa manakaiky vahoaka sy ilain'ny vahoaka. Tsy misy olona na iray aza no afaka hiteny fa tsy ilaina ny hopitaly. Tsy misy olona na anankiray aza nilaza fa tsy ilaina ny tribonaly. Tsy misy olona na anankiray aza nilaza fa tsy ilaina ny sekoly. Olona efa maty eritreritra izay miteny fa tsy ilaina izany zavatra rehetra rehetra izany. Ny voizina sy lazaina ankehitriny ny resaka hoe fitsinjaram-pahefana na ny resaka décentralisation. Nanao dingana goavana be tsika ao anatin'izany amin'izao tsika miteny izao. Satria raha tsy hamintina fotsiny aho hoe inona indray re ny fitsinjaram-pahefana mihoatra noho ny fapetrahana aloha ny fotodrafitrasa izay omena an'ireo eny amin'ny collectivités décentralisées ireo. Jerevo tsara ary ny tantara tsy mba fanadino. Mbola hiresaka maromaro moa ny fanontaniana apetrakareo eo rehefa avy eo. Fa ny tiako saritana ny saintsika fotsiny dia tandremo fa raha nanao ny bilan isika, izay ho teneniko anareo tao, fa raha nisy ny filoham-pirenena nametraka zavatra lova ho an'ny taranaka dia ny président Philibert Tsiranana. Tamin'ny président Philibert Tsiranana nitatana, efa nisy ny usine nanaovana ny Renault teto Madagascar. Izy no nanao ny aéroport voalohany teto Antananarivo, nitondra ny flotte Boeing voalohany teto Antananarivo. Ny ministère ao Anosy rehetra ireo, na le hôtel Carlton Hilton io, tamin'ny 1964 no natao, Philbert Tsiranana nanao an'io. Ny ministère ny éducation nationale zao, tamin'ny andron'i Philbert Tsiranana no nanaovana an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Tiako lazaina aminareo hoe betsaka ny zavatra natao. Fa zao, mila mitandrina tsika. Satria nolazaina ny filoha Philbert Tsiranana fa olon'ny frantsay. Nolazaina ny filoha Philbert Tsiranana fa mpamadika. Dia nidorana ny grevy ny mpianatra tamin'ny 1972 dia may ny hôtel de ville. Fa le olona nandoro ny hotel de ville sy nitarika ny olona rehetra rehetra teny, tsy nisy navita nanangana ny hotel de ville an'Antananarivo. Fa ny andro maire tanora tamin'ny 2008, no nanangana indray izany hotel de ville izany. Hitanareo ao io an! Izany zavatra lazaiko izany nareo ray aman-dreny ampanjaka aloha zavatra marina no teneniko anareo. Ary za dia marina no teneniko anareo eto androany fa tsy handainga aminareo aho. Izay no nampianatsoko anareo ary misaotra anareo aho satria maro aminareo ny avy avy lavitra hoe zay monsieur le président ka tonga any dimy andro vao tonga any. Dia misaotra anareo aho fa tonga eto. Izay raiso raisiko raisintsika ato anatin'ity lapam-panjakana ity satria manamarika ny tantara ary vavolombelon'ny tantara ianareo tsirairay avy. Ao anatin'izay miresaka décentralisation ihany, nomena quatre quatre ny chef district rehetra rehetra manerana an'i Madagascar. Nomena fitaovana fanamboaran-dalana ny gouverneur rehetra manerana an'i Madagascar. Efa nisy izany tany aloha tamin'ny andron'i Dadabe Tsiranana. Fa misy koa izany ankehitriny tamin'ny andron'ny Président Andry Rajoelina. Ny birao an'ireo commune izay natao any Maevatanàna, any Bekily, any Amboasary, maro. Ny birao an'ireo chef district rehetra. Izay namboarina, anisan'izany ny ao Fianarantsoa, ny any Morondava, ny any Antsirabe, ny ao Tsiroanomandidy, ny any Antsiranana, ny any Ambositra, ny any Mananjary. Izao hitanareo izao. Raha nihaona tamin'ny vahoaka dia hoy izy hoe mety ve sa tsy mety, tsara sa tsy tsara. Fa ny valinteny efa fantatro ny tenenin'ny vahoaka. Ao anatin'izay ihany dia. Mbola betsaka Miora, Abrahama sy Gasikara raha ho tanisaina fa aleoko mijanona hatreo satria tsy afaka hivalaparantsika ihany koa ny fotoana fa ny zavatra tiako lazaina aminareo niasa mafy tsika, niasa mafy ho an'ny vahoaka, miasa mafy ho an'ny tanindrazana ary misy vokany izany. Na dia mbola tsy tsy ampy aza, ekeko izany, satria mbola maro ny Malagasy miaina ao anatin'ny fahantrana. Mbola maro ny Malagasy tsy ampy fivelomana. Mbola maro ny Malagasy izay mijaly ary izay indrindra no ny antony mbola mampijoro ahy. Noho ny fitiavako tanindrazana, noho ny fitiavako an'ny Malagasy. Mankasitraka Mankasitraka Andriamatoa Filoha satria miarahaba anao voalohany indrindra. Misaotra anao ihany koa amin'ny fanasana ny tena sy ny Real TV Madagasikara. Voninahitra ho anay. Miarahaba antsika rehetra ato anaty efitrano izay manotrona isika rehetra any an-tokantrano. Andriamatoa Filoha, mihaino ny bilan izay resahanao aho dia Ialako tsiny mahatsiaro anao tamin'ny fampielezan-kevitra. Andriamatoa Filoha, mahafinaritra ny maheno ny asa vita ary mino aho fa tsy misy miteny hoe ratsy ny mahavita fotodrafitrasa ho an'ny taranaka mifandimby fa ny fanontaniana mipetraka dia hoe laharam-pahamehana ve izany Andriamatoa Filoha amin'ny zavatra iainan'ny vahoaka. Amin'ny zavatra misy eto amin'ny firenena ankehitriny ny asa izay natao, ny fitondram-panjakana tarihanao sa mety ho rendrarendra fotsiny? Tsiratritra tsy aritra ihany iny fa raha miresaka tsika hoe bilan, Andriamatoa Filoha, efa-taona sy tapany Afaka telo andro no nitantananao an'i Madagasikara, izany hoe nanomboka ny 19 janoary 2019, 19 jolay 2023, ary enim-bolana sisa no hitantananao ny firenena, raha toa ka tsy kandida ianao satria hifarana amin'ny 19 janoary 2024, saingy roa volana sisa raha ohatra ka manapa-kevitra ny ho kandida ianao. satria tsy maintsy hametra-pialana ny filohan'ny Repoblika Madagasikara araka ny lalàmpanorenana 60 andro mialohan'ny fihodinana faharoa. Andriamatoa Filoha, ny code de popularité anao tany amin'ny 2018 tsy nisy nanana nihoatra an'izany fa ambony be ianao ary tena niandry anao ny vahoaka malagasy rehetrarehetra. Tena nanantena fahasambarana ny vahoaka malagasy tany amin'izany 2018 izany ary raha nanaraka ny propagandinao isika dia nahatsapa ny malagasy fa sambatra i Madagasikara raha izany Andry Rajoelina izany no tonga eo amin'ny fitondrana. Malheureusement moa tsy tratra premier tour fa deuxième tour fa lany ianao ary tonga teo amin'ny fitondrana. Ankehitriny ianao mitantana an'i Madagasikara. Marina avokoa ny voalazanao rehetrarehetra teo Andriamatoa Filoha. Hoe nanao nareo. Fotodrafitrasa ny resaka eto. Beton ny resaka eto. Tsy nisy niteny hoe ratsy ny hopitaly. Tsy nisy niteny hoe ratsy ny sekoly. Fa le hopitaly ve misy mpiasa ao anatiny, misy dokotera ve? Mbola mandoa vola ve ny Malagasy vao afaka mitsabo tena? Raha tsy manam-bola ve ny Malagasy, mbola velona ve ny havany? Le sekoly. Voajery ve ny any ambany ravinkazo? Ilay sekoly, mbola mandoa vola ve ilay mpianatra any amin'ny EPP androany? Miresaka fitsarana ianao, mahafinaritra! Toy ny tany Sainte Marie vao omaly. Fa mbola misy ve ny kolikoly Andriamatoa Filoha ao anatin'izany fitsarana izany? Tena ho an'ny marina tokoa ve izany sa ho an'ny manam-bola? Izany fitsarana izany, izany ny fanontaniana apetrako aminao, ka raha mintina ny bilan ianao Andriamatoa Filoha dia indro ny fanontaniana mahintsy satria nitodika tamiko ianao teo dia mba hitodika aminao ihany koa aho hoe Andriamatoa Filoha ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Nirina Rajoelina, laharana voalohany eto Madagasikara, tompon'ny fanapahan-kevitra aminao tompoko. Sambatra ve ny Malagasy androany mijery anao sy mino anao io? Miadana ve ny Malagasy androany mijery sy mino anao io? Ary ny farany dia hoe mandroso ve Madagasikara androany? Tanteraka ve ilay hoe tsy vita tao anatin'ny 60 taona nofitainao tao anatin'ny efa-taona sy tapany nitantananao ny firenena? Mankasitraka Andriamatoa Filoha. Ya. Ny zavatra mora indrindra amin'ny fiainana dia ny mitsikera fa tsy manao nenenina. Tsotra be izany gasikara. Ary ny zavatra tiako lazaina aminao an, ny mpanohatra izay nolazaina rehetrarehetra teo an, nametraka fanontaniana dia mba tiako apetraka ao aminy. Normal raha nitary tsika, normal raha ny nahantra tsika, satria ny zavatra rehetrarehetra nataontsika tsy laharam-pamehana tamin-dry zareo. Normal ve raha ohatra ka tsy nisy nanamboatra hopitaly mihitsy teto hatramin'izay nefa ny vahoaka mitombo? Tsy te hanonona anarana filoham-pirenena fa mba apetrao amin-dry zareo ny fanontaniana. Dia avohay firy ny hopitaly nataon-dry zareo? Ray izay. Tsy rendrarendra izany Gasikara. Ho an'ny olona izay tsy mila hopitaly, rendrarendra. Ho an'ny olona izay tsy manana zanaka mianatra any amin'ny EPP, mety hoe rendrarendra. Ny zavatra ilaina amin'ny fiainana dia fanetren-tena. Ary lazaiko anao fa za zao, isaorako an'Andriamanitra lehibe, fa dia, ary izay no mbola angatahako an'Azy isan'andro, omeo fahendrena ary indrindra manetry tena. Raha zavatra iray lazaiko aminao izay fanetren-tena izay alohan'ny hamaliako ny ny fanontaniana izay napetrakao teo hoe sambatra ve ny vahoaka malagasy? Mandroso ve i Madagasikara? Mandroso ve Madagasikara? Tena fanontaniana mila mipetraka apetraka tokoa izany. Sambatra ve ny vahoaka malagasy? Fa ny fanontaniana tiako apetraka amin'i Gasikara dia hoe Efa sambatra ve ny vahoaka malagasy? Efa niaina tao anatin'ny fahantrana hatrizay ve ny vahoaka malagasy? Gasikara, mbola ao anatin'ny fahantrantsika. Ary izay no teneniko anao teo, ao anatin'ny fahantrantsika. Ary izay no mahatonga hiasa mafy. Saingy nampanantena ianao tamin'ny propagandy fa hanafaka an'i Madagasikara ao anatin'izay fahantrana izay. Ny tsy vita 60 taona ho vitainao dimy taona. Hono hoa i Gasikara. Andriamatoa Filoha. Ny hopitaly izay nataontsika. Andoavam-bola ve? Iray aloha no anontaniako anao. Ny hopitaly, ny fotodrafitrasa izay nataontsika rehetra rehetra teo. Zavatra tsy vita tao anatin'ny 60 taona anie izany e! Tsisy nanao anie izany e! Ny tribonaly tany Sainte Marie, nisy ve izany tao anatin'ny 60 taona sa tsy nisy? Tsy nisy anie izany e! Ianao nefa mahita ve fa mamala ny filan'ny vahoaka androany izany rehetra tanisainao izany Andriamatoa Filoha? Hitanao i Gasikara an! Ianao izany an! Tsy afaka ny hoe ho tratra ho tratra ao anatin'ny dimy taona. Hitanao, ny frantsay ary miteny hoe Rome ne s'était pas fait en un jour. Tsy ao anatin'ny tsy vita ao anatin'ny iray andro ny fanarenana an'ity firenena ity. Tsy vita ao anatin'ny herintaona, tsy vita ao anatin'ny roa taona, fa tsy maintsy natao ary tsy maintsy natomboka ny asa retraretra izay nataontsika ankehitriny. Ze olona milaza ankoatran'izay Gascar, tsika mantsy milaza matetika tsika dia ny tiantsika ary ny problème antsika malagasy an dia manao tsy aketsika, lany andro tsika amin'ny fiadiana hevitra, manao faux débat fa tsy mba mitondra tsika solution. na vahaolana fa dia tsikera. Zay ny zavatra mampalahelo amin'ity firenena ity. Za homme d'action gasikara. Za olona mandroso. Olona miasa, miasa ho an'ny firenena. Mbola mahantra ny Malagasy. Mino, tena miteneniko anao zany. Ary zany no mampangotsongotsoka anah rehefa mahita an'ireny Malagasy ireny. Miteny ianao teo code de popularité. Mety hafa ny fandrefinareo azy an! Fa hafa ny zavatra misy sur le terrain. Miteny anao aho Gasikara. Aza tsaraina amin'ny Facebook io. Tsy ny olona manao Tsy ny olona mi-critiquer anao 1000 Na 1200 raha misy commentaire 1200 zany mi critique anao am facebook oay efa tena mibotsina be zany hoe tena efa tsisy dikany tsony zany le fitondrana fa zao tandremo fa sondage tsy izy ny facebook fa ny sondage tena izy eny am kianja miteny anao aho an. Eto aho misaotra ny vahoaka malagasy iray manontolo fa tena communication anie zany natao tamin'ny 26 juin zany e! Aza misy makeny Mahamasina, aza misy manangan-tsaina, io filoha io tsy tokony manao revue militaire, aza manaiky baikoana io nareo ny tafika, isaorako ny tafika eto, misy rafitra eto amin'ny firenena ary misy Lehibe filoha faratapony ny foloandahy eto. Ho resahantsika ny ao anatin'ny nationalité Azafady Andriamatoa Filoha Gasikara, azafady Ratsitrakoa. Gasikara, alao angamba i Abraham indray ohatry Mbola ny tsy vita nada ny fitenenana. fanazavaiko satria resaka sondage mantsy hoe cote de popularité no resahan'i Gasikara teo. Za eto an misaotra ny vahoaka rehetra satria na dia nilaza ny mpanohatra, na dia nilaza ny olona rehetra rehetra hoe aza tonga eny Mahamasina. Efa imbetsaka aho nanao matso teo Mahamasina. Tsy voalohany, efa imbetsaka. Nanao matso teo aho tamin'ny tetezamita. Nanao matso teo aho tamin'izao fitondrana izao mandat-ko izao. Inefatra. Fanindimy angambany ity raha tsy diso aho no nanaovako fisafoana andian-tafika. Fa mbola tsy nihetsi-po ohatr'izany aho. Satria raha mafy be ny fanenjehana, narary ny Malagasy kay ilay izy hoe tsy tokony hisafo ny andian-tafika. Fa tamin'ny nisafo ny andian-tafika, ny mponina eto Antananarivo tsy mba expressif. Na tiany ary ianao, tsy ohatran'ny any amin'ny faritra, ny any amin'ny faritra tany Sainte Marie zao omaly tonga dia tiana ianao président na mikabary aho, fa spontané. Mivatana fa tamin'izaho nanao fisatofoana ny andian-tafika, lazaiko anareo fa nihetsi-po aho satria fankaherezana, fanohanana no nataon'ny vahoaka teny amin'ny gradin. Ary isaorako manokana ny vahoaka malagasy rehetra rehetra izay teo tonga tamin'iny. Farany Abrahama satria miresaka code de popularité ihany i Gasikara. Rehefa mankany amin'ny faritra tsy misy olona tanterany izany. Tsy misy olona omena vola izany. Fa misy olona mandeha tongotra mandritra ny adiny dimy. Hoe te hahita ny filohanay izay. Izay no isaorako ihany koa. Ary ny code de popularité tsy any amin'ny Facebook Abraham fa sur terrain ny code izay. Vetivety fotsiny, manahirana mantsy Andriamatoa Filoha ianao manko miteny chiffre dia tsy maintsy mamaly chiffre aho anatin'ilay izy satria tena miandry anao ny vahoaka malagasy andro. Ah za tena misaotra anao a. Tany amin'ny valan'retina coronavirus mantsy ianao niresaka farany tamin'ny voka-manao ny Malagasy iray manontolo. Tena misaotra Andriamatoa Filoha. Fa ianao moa niresaka chiffre notanisainao teo a. Ity chiffre ny Banque Mondiale ity omeko anao ity a, raha 77 isan-jato ny tahan'ny fahantrana tamin'ny 2018 talohan'ny nandraisanareo fahefana, Andriamatoa Filoha, tsy haiko na anananao izany tarehimarika izany an! Ankehitriny efa taona sy tapany aty aoriana nitantanana ao Madagasikara, 82 isan-jato ny tahan'ny fahantrana. Raha ataontsika ny kajikajy izany dia mitombo roa tapitrisa ny isan'ny olona miaina ao anatin'ny fahantrana lalina tao anatin'ny efa-taona ary nihemotra any amin'ny firenena fahefatra mahantra indrindra i Madagasikara. Dikan'izay ve izany tsisy impact tany amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy ve ireo asa rehetra notanisainao teo ireo Andriamatoa Filoha ary tena manaiky mihitsiny ve ianao an'ireo tamerimaka izay avoakan'ny Banque mondiale ireo ao anatin'izany rehetra rehetra izany? Ya, tsy fantatro hoe. Satria niresaka tarehimarika ianao teo mantsy dia mba ameko Tena ihany koa. mahafinaritra anah mihitsy ny fanontanianao i Gasikara ary ny tarehimarika dia Amaranako indray. ny hafa omeko ny hafa. Ya. Misaotra tompoko. Tena tena tsara ny miresaka tarehimarika Gasikara. Fa tsy fantatro hoe site inona no no nangalanao an'le chiffre anao. Mitabe banque mondiale Andriamatoa Dia Filoha dia diso tonga dia ny mahita. diso ny chiffre anao fa tandremo fa misy fake koa ireny indraindray. Fantatro fa tsy maintsy hametraka an'izay fanontaniana izay ianao. Mankasitraka tompoko. Ary za dia efa nijery mihitsy tamin'ny chiffre an'ny banque mondiale. Tena izy. Chiffre an'ny banque mondiale dia ny tahan'ny fahantrana, source banque mondiale io. Afaka alefan'ny mpiara-miasa amiko any aminao le lien rapitso na rehefa avy eo ihany. Tamin'ny 2001 Gascar. Ny pourcentage ny fahantrana teto Madagascar, 71%. Tamin'ny taona 2005, 74%. Diso le 82%. Noho ny coronavirus, noho ny zavatra rehetra rehetra nitranga teto, na dia betsaka aza ny ezaka omentsika, ary satria mbola omeko chiffre hafa amin'ny Banque mondiale ireo ianao rehefa avy eo fa le tahan'ny fahantrana fotsiny. Tsara ho fantatrao fa tamin'ny fitondran'i Didier Ratsiraka, tamin'ny 1999 no nidina 67% ny taux an'ny pauvreté teto. Fa noho ny crise, noho ny korontana izay nisy teto amin'ny firenena tamin'ny 2001, tonga dia nilatsaka tany amin'ny 71%. 2005, 74%. Ary tsika anisan'ny firenena nahatana an'izany fahantrana izany. Izay ny voalohany satria amin'ny 2022 izao an, ekeny, tsy 82 fa 75%. Izany hoe tsy mifanalavitra tamin'ny 2005 ny tohan'ny pauvreté gasikara. Ny milaza ianao hoe fahefatra mahantra indrindra, diso. Disoko ihany koa, tsy nihetsika ny classement-ntsika amin'ny fahantrana. Mbola omeko anao ihany koa ny ny classement amin'izay. Satria miresaka classement ianao, omeko classement maromaro ianao rehefa avy eo i Gasikara. Fa izay angambany no afaka lazaina mikasika an'izay. Eny ary, mbola tsy tara angamba raha miarahaba ny tenako Andriamatoa Filoha Miora sy Gasikara satria ny tonga tsy miarahaba hono naman'ny tezitra ka dia miarahaba antsika rehetra manaraka an'izao fandaharana izao, miarahaba anareo miara-damana miaraka manolotra ny fandaharana amin'izao alina izao, miarahaba indrindra any Andriamatoa Filoha ary miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana manokana iarahana amin'ny Filoha Rajoelina amin'izao alina izao. Arahabaiko manokana satria Andriamatoa Filoha tamin'ny fanombohan'ny fandaharana teo dia maro ny fanamarihana fa tapaka ny jiro amin'ny toerana maro eto an-drenivohitra ka betsaka no mitaraina fa tsy mahafaka manaraka an'izao fandaharana manokana iarahana aminao izao. Asa moa ataontsika hoe atsasak'adiny aty aoriana angamba rehefa mba niverina izay jiro izay. Ataoko fa efa mahazo tatitra mahakasika an'izay ianao Andriamatoa Filoha fa dia mety hoe amin'ny alalan'ny tambazotra angamba no anarahan'izy ireo an'izao fandaharana manokana izao. Andriamatoa Filoha Rajoelina, mihaino an'ilay bilan narahanao teo Ohatran'ny araka ny nambara teo hoe ohatran'ny mbola manana fotoana lava be ianao hitondrana hanatanterahana sy mbola hanaovana indray hanavaozana indray promesse présidentielle hanatanterahana ireo nambaranao teo ireo. Miresaka ny fitsikerana ianareo teo tany amin'ny taona 2018 tao anatin'ny fitondrana teo aloha Andriamatoa Andry Rajoelina teo anatin'ny toeran'ny fanoherana ianareo, tao anatin'ny toerana fitsikerana ianareo, hainareo tsara ny manao an'izany fitsikerana izany rehefa tsy teo amin'ny fitondrana ianareo. Ary anisan'ny ambarako foana fa anisan'ny mora ny mitsikera, mora ny maka an'izany fahefana izany. Izao nareo eo amin'ny toerana sarotra Andriamatoa Filoha ny mitazona an'izany fahefana izany. Inoako fa hiainanao izany any amin'ity amin'ny taona 2023 ity. Miresaka statistique ianareo, miresaka fandaharana ianareo, miresaka rang ianareo Andriamatoa Filoha, miresaka taux de croissance ianareo, miresaka inflation ianareo. Inoako kosa fa tsy diso raha ohatra ka ny tarehimarika avoakako 10.9 tamin'ny janvier 2023 ny taux d'inflation tamin'ity taona 2023 ity, tarehimarika navoakan'ny FMI. Resaka tarehimarika daholo izany Andriamatoa Filoha fa raha ny fiainan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao mikaikaika amin'izany halafon'ny fiainana izany Andriamatoa Filoha, ataoko ihany koa fa tonga any aminao izany tatitra izany amin'izao fotoana izao ny euro anankiray vidiana 5000 ariary. Ny litatry ny menaka Andriamatoa Filoha manodidina ny 1000 ariary ary ny kilaoan'ny vary manodidididina any amin'ny 4000 ariary mety mihoatra mety latsaka arakaraka izay vidiny sy ny karazana vary eny an-tsena izay. Andriamatoa Filoha averina ilay fanontaniana eo raha miresaka bilan ianao ireny ny chiffre izay ihany koa ny zava-misy ety an-tsena ahoana no mety ho fahitanao an'izay ara-toekarena sy ara-tsosialy izay. Ny ara-tsosialy, i Abrahama dia anisan'ny fatohana. Betsaka mihitsy ny fanampiana ny vahoaka. Ary raha miresaka ianao. hoe sandam-bola aloha fa avy eo tsika hiresaka an'ilay taux d'inflation. Misy tableau ho asehoko anareo rehefa avy eo. Milaza hoe inona ny ezaka no nataontsika. Fa Madagasikara no anisan'ny firenena tsy nisy inflation goavana manerana ny Afrika, continent africain. Vingt cinquième tsika ny pays misy firenena maro ny taux d'inflation. Io asehoko anao io i Abraham. Ka jerevanareo, jerevo tsara, ny Soudan 138% ny inflation. Zimbabwe 104%. Madagascar 8%. Chiffre ameko anareo io an. Source Gasikara, source ny Banque mondiale io. Ataovy lehibebe le izy mba jerevantsika rehetra anie e. Mba jerevantsika tsara mihitsy le soratra. Ataovy lehibebe kely le le tableau teo anie azafady e. Voilà. Satria miresaka ianao Abraham a, efa fantatro fa hametraka an'io nareo satria nisy milaza fa mahay toekarena nanao fandaharana tao aminareo tao, diso daholo ny zavatra teneniny. Ary ny mampalahelo eto eto amintsika, diso matetika ny chiffre avoakan'ireo mpanao politika izay makao amin'ny fandaharanareo. Dia ohatran'ny mihinan-dalitra, ampinanina lalitra ilay vahoaka malagasy satria tsy ny marina no tena lazainy. Izay no nentim-bohako hoe nenà ny tena marina. Jerevo tsara, na ny Sénégal ary neuf point sept ny inflation. Ny Maurice dix point huit. Ny any Angola 25. Ny any Ghana 31. Fa ny antsika huit point deux. Noho ny fahaizana mitantana izany tompokolahy sy tompokovavy. Aza ny maizina ihany no jerevantsika. Mahantra tsika fa ny ezaka nataontsika n'iza n'iza hilahatra, n'iza n'iza hijoro. Betsaka ny ezaka nataontsika Abraham Razafy. Ny zavatra farany teneninao amin'izay an, tsy misy amin'io firenena anankiray an, satria ny tatatatana indray ankehitriny an, dia hoe 5000 ariary ny un euro. Raha tsy nahay nitatana tsika efa 5000 ariary io. Fa noho ny fahaizantsika mitatana dia mbola voatahana 5000 ariary io. Hanome exemple iray, ohatra iray aminao aho, jerevo ny cas any Liban. Any Liban, noho ny antony maro samihafa, ny problème ara-ekonomika any, dia ny karama farany ambany tany Liban dia 660 675 mille livres, izany hoe 450 dollars ny karama farany ambany. Fa noho ny olana ara-ekonomika goavana be ao Liban, 30 dollars ny karama farany ambany amin'izao tsika miteny izao. Ary tsika eto Madagasikara tsy tsy tratran'izany. Mba nanana expérience ihany aho nitatana ny tetezamita. Ary manana expérience mihitsy hitatana sy mbola mitatana an'ity firenena ity. Ny tiako lazaina aminareo an, aleo tsika mba amin'ny fomba mahintsy, amin'ny fo tsy miangatra, amin'ny fijery madio no hitsarana ny asa izay vita sy ny asa natao. Ny Andriamatoa Filoha, mikasika ny sosialim-bahoaka, miandry ny vahoaka malagasy izany hoe misy hetsika ataon'ny fitondram-panjakana mba hanamaivanana izay fahasahiranan'ny vahoaka amin'ny andavanandro izay. Misy paikady ve ny fitondram-panjakana mikasika an'izay? Ny paikady ataon'ny fitondram-panjakana Miora dia efa nataontsika ary tohizana. Ao anatin'izany ohatra ny fanomezana an'ireo, izay no teneniko anareo hoe tsika aty an-tanàn-dehibe aty mety tsy mahatsapa an'izany fa misy anie ny tosika fameno, niadivako tamin'ny banque mondiale mihitsy ny no hampitomboana an'io e, miavotse any any atsimo any. Raha tany atsimo any nahazo an'ilay transfert monetaire, nanomboka ny début an'izao ny fanombohana an'izao mandat zao, efa ny eran'i Madagasikara no mahazo fanampiana ara-bola, mahazo fanampiana avy any amin'ny banque mondiale, izany hoe tonga dia omena mivantana izy io an'ny an'ireo mponina rehetrarehetra. Tsika tsy mahazo an'izany dia tsy tsapantsika. Fa za lazaiko anao mankany amin'ny faritra na io any Tolaniaro na io any Ambovombe. Mihazakazaka mihitsy ilay vahoaka hoe misaotra Monsieur le Président fa nahazo fanampiana izay. Mandeha ny fiarako, tonga ry zareo. Tsy tsapantsika izany fa tsapan'ny olona izay mahazo an'izany. Izay ny zavatra anankiray aloha. Faharoa manarakaraka izany dia eo ihany koa ny zavatra izay ataontsika amin'ny fanafarana an'ireny vary maro be ireny, vary tsinjo, vary mora, ary hanomboka hizara indray izao tsika amin'ny herinandro. Ny ankamaroan'ny olona nisahirana amin'ireny voam-paritany rehetra rehetra dia ho zaraintsika vary ary za mihitsy no hidina ary hizara an'izy ireny satria tiako ilay manakaiky vahoaka sy mifampikasoka mifampikasokasoka amin'ny vahoaka malagasy. Anisan'izany Miora fa mbola betsaka ny zavatra izay tokony ho ataontsika. Izay no teneniko hoe tandremo sao diso kajikajy ny mpanao politika fa betsaka ny olona izay mahazo fanampiana sy tombony amin'ny fotodrafitrasa sy ny asa rehetrarehetra izay ataon'izao fitondram-panjakana izao. Andriamatoa Filoha, miresaka an'izay ihany tsika, araraoty kely aloha ao anatin'ilay fiakaran'ny vidim-piainana teo raha sitrakao a. Nahita an'ilay inflation tetsy amin'ny fahitalavitra moa za taona 2022 no navoakantsika. Misy tatitra avy amin'ny Banky Foibe tamin'ny volana mey 2023 teo, mino aho. Fefena am-pelatananao Andriamatoa Filoha, nahatratra 12 faingo 4 isan-jato ny tany fiakaran'ny vidin'entana eto Madagasikara nandritra an'ilay telo volana voalohany tamin'ity taona 2023 ity raha ny naoty izay antsoina hoe note de conjoncture moa navoakan'ny Banky Foiben'i Madagasikara izy io ny fahasivy ny volana mey taona 2023 lasa teo. Ny entana izay fihinana moa na ny sakafo no tena nahitana an'izay fiakarana ambony izay, izay tonga hatrany amin'ny 15.5% ary nahitana fiakarana 13.4% kosa ny vidin'ny angovo ary 12.7% ny vidin'ny vary. Manome piste kely anao aho Andriamatoa Filoha anatin'izay chiffre izay satria anisan'ny nandrasako ihany koa teo satria nanao bilan ny Efa-taona sy tapany nitantananao ianao a! Nagaga moa Andriamatoa Filoha ohatran'ny tsy naheno bilan an'ny lalana sy ny bilan an'ny jirama za, asa mety tsy adino ve sa niniana tsy noresahana mahakasika an'izay a! Ny resaka Afaka exportation. apetrakao daholo izay fanontaniana manitikitika anao i Gasikara Mankasitraka fa Andriamatoa Filoha. vonona ny hiatrika sy hamaly an'izany. Mankasitraka Andriamatoa Filoha. Mankasitraka indrindra. Zay aloha zany dia efa anankiray aloha zany a, ny bilan an'ny jirama sy ny lalana na lalam-pirenena na lalana eto an-drenivohitra sy ny renivohi-paritany manerana an'i Madagasikara. Izay ny chiffre mahakasika ny vidim-piainana, ny resaka taux de croissance ihany koa tonga dia ampidiriko satria nihena ihany koa ny tahan'ny fanondranana entana sy ny vola niditra tamin'ny Madagasikara izany tamin'ny fanondranana entana nandritra ny telo volana voalohany tamin'ity taona ity Andriamatoa Filoha raha ity tatitry ny Banky Foibe ity hatrany ary voakasika manokana tao anatin'izany ihany koa moa izany ireo Entana fanondrana raha tsy hiresaka ankoatra ny lavanila tsika izay tsy haiko na efa henonao ihany koa ny tatitra fa lavanila maitso izao misy mividy 3000 ariary Andriamatoa Filoha ny kilao androantsika miresaka io nihena hatrany amin'ny 542 taonina sisa moa no vokatra izay naondrantsika tamin'ny volana martsa 2023 lasa teo ary nahatratra 955 izany faingo iray taonina ny lavanila nandritra ny telo volana voalohany tamin'ny taona 2022, izany hoe nihena izany ilay izy raha noharina tamin'ny taon-dasa. Be dia be ny chiffre eto am-pelatanana fa ny fanontaniana angamba dia tsotra sady mahitsy hoe inona ny vahaolana hoentin'ny fitondram-panjakana Andriamatoa Filoha manoloana ireo chiffre izay heveriko hoe saika miiba avokoa izany raha oharina tamin'ny taon-dasa sy ny fitondrana izay novantaninareo tompoko. Ya, mikasika ny vidim-piainana aloha Gascar an, dia tsara fantatrao fa rehefa mbola tsy mahaleo tena isika amin'ny famokarana ny entana izay ilaintsika vokarina eto an-toerana dia tsy miankina amintsika ny vidin'entana. Satria rehefa miresaka vary izany ianao dia Misy cours mondial io, mia- indraindray io miakatra be, hitanareo tany amin'ireny olona olana tany Russie ireny zao an, tsika tsy dia mampiasa blé, fa ny blé anie ho an'ny olona tany Sénégal niakatra be, avo roa heny mihitsy ny vidina blé, ny vary zany an, raha tsy diso aho zao eo amin'ny 480 dollars eo ny tonne, Ka raha miakatra io dia iny ihany no mitondra ny vidiny eto. Miakatra ny. fret dia miakatra ihany koa ny vidiny eto, izany hoe misy zavatra izany tsy miankina amintsika, izay ny antony nitenenantsika hoe tsy maintsy atao izay ahafahantsika mahaleo tena ara-tsakafo mba mamokatra ny zavatra rehetra rehetra izay ilain'ny Malagasy eto an-toerana ihany. Resaka taux de croissance ianao i Gasikara. Ny source omeko anao eto dia source ny banque mondiale satria fantatro mihitsy fa tsy maintsy ho resahan'i Gasikara satria nareo moa tena mpanao gazety avo lenta, manana ny fari-pahaizana sy ny fahalalana amin'ny fametrahana fanontaniana sy ny analyse politique ary izay no mahafinaritra anah miresaka aminareo fa fotsiny Tsy ho anareo fa ho an'ny olona izay invité anareo mba chiffre tena izy avoaka fa manjary manadiso ny perception an'ny vahoaka malagasy. Taux de croissance niresahanao teo i Gasikara. Taux de croissance tamin'ny 2012 tamin'izaho niala ny fitondrana satria nisy niresaka tamin'io koa ianao tao amin'ny émission nao diso tanteraka satria misy milaza hoe moins hono Ny taux de croissance zao diso tompoko lahy sy tompoko vavy. Tamin'ny 2012 dia 3% taux de croissance tamin'ny 2012. Dia nisy fitondrana niova teto tamin'ny 2018 3,2%. Izany hoe nihoatra kely nefa efa fitondrana légal tsika voasazy tamin'ny transition. Fa tamin'ny 2019 i Gasikara 4.4 ny taux de croissance teto Madagascar. Ary mbola nampian'ny Banque mondiale ary hoe raha mitohy ny ezaka retraretra izay atao sy ny réforme izay napetraka zao, raha tsy misy crise politique eto Madagascar, raha mitohy ny ezaka izay natao dia tafiakatra 8% io afaka telo taona. Zay ny analyse ny economiste ao banque mondiale miara miasa anay manao an'izay ary zay ny antony eto moa satria ianao niresaka lalana teo sy ny zavatra maro samihafa zay ny antony nazahoana famatsiam-bola niadivana manokana mbola tsy nahazo famatsiam-bola lehibe sy goavana mihoatra an'izao tsika Noho ny fametrahana hoe reto ny fahitanay fa laharam-pahamehana hampandroana ny firenenay. Ny zavatra tokony hampiana izany dia ny tantsaha, ny mpamboly, ny mpamokatra amin'ny alalan'ireo zezika, amin'ny alalan'ireo fitaovana. Ary izay no nahazahoana famatsiam-bola 87 millions de dollars avy any amin'ny fid. Avy any amin'ny any avy any amin'ny FIDA, miala tsiny. Ny programa IDA indray dia nazahoantsika famatsiam-bola 227 millions de dollars. Izao tsika miteny izao an, sarotra be ny manao an'izany fangatahana famatsiam-bola izany fa noho ny fahaizantsika mandresy lahatra dia nahazo an'izay fanampiana izay tsika. Niresaka ianao tao Gasikara, niresaka lalana. Eto mbola misy fanontaniana fa misokatra tanteraka amin'ny fanontanianareo. Tsara ho fantatsika fa ny lalana eto Madagasikara tena miaika potika avokoa. Miaika tena mila fanamboarana goavana. Ny antony dia tsotra. Ny antony voalohany, efa antitra loatra ny lalana eto amintsika. Mba tiako jerevanareo kely fa ny ankamaroan'ny lalana eto Efa tonga amin'ilay période izay hoe tena mahapotika tanteraka ny lalana isika. Izay ny antony nangatahana famatsiam-bola tamin'ny Banque mondiale dia nahazahoantsika famatsiam-bola 400 millions de dollars. Ho lazaiko eo rehefa avy eo hoe inona ny ampiasaina an'ireo. Ao ihany koa ny ny resaka jiro, ny jirama noteneninao teo, satria hita ny vahaolana hozy izy i Gasikara, tsy hita any amin'ny vahaolana détail ny vahaolana fa amin'ny ankapobeny. Nazahoantsika ihany koa famatsiam-bola 400 millions de dollars. Tiako lazaina izany amin'izao tsika miteny izao, efa ao ny vola un milliard 314 millions de dollars, efa ao an, hanamboarana ny ankamaroan'ny lalam-pirenena, entina hanarenana ny Jirama. Mbola hiresaka lavalava amin'izay tsika satria fantatro fa marary ny vahoaka io. Ary eo moa Monsieur le Ministre ny jira ny ihany. Raha misy fanontaniana tianareo reo misy ministra be dia be a. Tsy za rery ny eto raha misy zavatra tianareo mirahalahy nareo telo mianadahy reo ry zareo reo satria matoa mametraka ministra misy tompon'andraikitra zay. Fa tsy ny filoha foana no responsable ny zava-drehetra fa eto a dia ao ry zareo dia afaka mametraka tsika eto hoe inona ary ny vahaolana. Dia afaka tonga dia mamaly koa izany zareo ato. Tonga ao izy, afaka tsika afaka amentsika micro ry zareo rehefa avy eo fa ohatra ka te hamaly. Izay angamba ny amin'ny ankapobeny. Andriamatoa Filoha, voaresaka voatanisa teo raha atao hoe chiffre be dia be, miresaka chiffre foana moa isika, namoaka chiffre ianao farany teo amin'ny resaka fanamboaran-dalana fa na milaza ary ianao na mahita ary isika fa ratsy aloha ny lalana, atao hoe hatrany amin'ny 80% simba tanteraka izany lalam-pirenena izany tamin'ny vanim-potoana niainana faraparany teo ireny ary inoako fa mbola iharan'ny Malagasy iray manontolo izany ny lalana nefa no anisan'ny lalan-drà mampiaina an'izany toekarena eto Madagasikara ireny. Miresaka laharam-pahamehana tsika Andriamatoa Filoha, mitanisa ianao teo hoe tsy miankina loatra amin'i Madagasikara irery anie izany resaka inflation izany, miresaka vidim-bary ianao teo Andriamatoa Filoha, Mampanontany tena Andriamatoa Filoha hoe aiza ho aiza izay tena hoe laharam-pahamehana ny fitondrana izay tarihanao izay satria raha ny vahaolana narosonao faramparany teo ireny Andriamatoa Filoha, PPN 20 samy ange no nafarany e! Aiza ho aiza ny mahakasika an'ireo tantsaha izay tokony hisitraka an'izay fampandrosoana any amin'ny faritra izay, amin'ireo secteur primaire resahantsika fa lasa any amin'ilay fanafarana foana Andriamatoa Filoha no voaresaka ao anatin'izay ahafahantsika miala ao anatin'izay tontolo iraisam-pirenena tsy dia miankina loatra amintsika izay, izany hoe ilay fanampiana an'ireo tantsaha ireo fa lasa any amin'ilay fanafarana foana tsika manafatra foana ka mampisy an'ilay déficit budgétaire. Azafady Andriamatoa Filoha nampiako an'izay ihany koa ilay fampananan'asa ny olona eny anivon'ny faritra izay misy azy tsirairay avy ihany koa fampanantenana nataonao ihany koa izy mifandray amin'izay an'i Abraham Razafy izay ilay hoe famokarana sy ilay fampananan'asa ny olona tsirairay eny anivon'ny faritra. Ya. Ny zava-drehetra tsisy afaka atao latsa-danja fa laharam-pahamehana daholo na mikasika ny fampianarana, ny fahasalamana, ny akap- ny ankamaroan'ny zavatra rehetrarehetra nataontsika dia laharam-pahamehana. Fa ny manao zavatra koa tsy vita anie ao anatin'ny hoe vao miteny ianao dia tanteraka e. Misy fanomanana be dia be ao anatin'izany. Miresaka hoe fahaleovantena ara-tsakafo, velirano nataoko io ary velirano tsy maintsy ho tanteraka io. Amin'ny herinandro an, asaiko nareo telo mianadahy, ndao miaraka amiko. Hitokana ny RN neuf tsika, lalana no resahana aloha an, RN neuf. Vita tsara be ao izany lalana izany. Fa indrindra indrindra hijery an'i Bevoay. Io ny RN neuf. Hijery an'i Bevoay tsika. Rehefa vita io Bevoay io dia ny atsasaky ny gap izay ilaintsika amin'ny vary eto Madagasikara dia voasahan'i Bevoay. Laharam-pahamehana izany. Ary efa tamin'ny andron'ny tetezamita no niadivako an'izany tamin'ny famatsiam-bola ny bad. Izany hoe efa ao anatiny ny fanatanterahana an'izany fa tsy miteny anie ianao hoe androany ny hamboly vary tonga dia tonga dia hitsiry rahampitso e! Fa misy ny ireo irrigation, ny pont lava indrindra eto Madagascar atao any Bevoay any amin'ny RN neuf any koa izay ho apetrako afaka Efatra herinandro eo farafahatarany ny hametrahana an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Laharam-pahamehana izany Abrahama Razafy. Ary izany ny asa ataontsika. Ary izay no mahafinaritra anah an'ity androany ity satria anisan'ny manao mini bilan tsika hoe inona ny efa vita, inona ny mbola tsy vita. Tsy miteny hoe vita daholo. Fa mahasahy milaza fa tena betsaka ny zavatra vitantsika sy ny zavatra nataontsika teto amin'ny firenena. Eo amin'izay lalana izay fotsiny tiako marihana kely Andriamatoa Filoha satria tsy fantatro ao anatin'izay fitsidiham-paritra izay noho ny asa aman'andraikitra ve mety mba misy fotoana mba mandeha sur route ihany ianao fa tsy fiaramanidina na angidim-by foana fa tena hitanao hoe Potika tanteraka isika Andriamatoa Filoha. Ianao nampanantena izany lalam-pirenena fa 13 izany fa tsy hanao politika intsony ianao raha tsy vita izany. Androany aloha tsika miandry aloha hoe aiza ho aiza isika, ny lalam-pirenena fahafolo, ny lalam-pirenena faha 41 eo Ambositra Fandriana, mody nisy ohatran'ny hoe niasa kely fotsiny dia ohatran'ny nanjavona amin'izao. Mampalahelo ilay zavatra misy Andriamatoa Filoha. Ary tsy haiko na fantatrao ny tatitra fa rehefa manomboka asa ianao manao vato fototra etsy sy eroa miaraka amin'ny engin fa rehefa lasa ianao dia miara-mody aminao ihany koa ilay engin sy ny zavatra rehetra. Izany ny zavatra iainan'ny vahoaka. Mino aho. fa tsy voafitaky ny mpiara-miasa anao anao amin'izany zavatra rehetra rehetra izany. Izany mihitsy ve izany ilay ataontsika hoe fitondrana Rajoelina? Miala tsiny Andriamatoa Filoha, marary ny vahoaka izany, marary Gasikara Fenosoa androany, misolo tena ny vahoaka ao anatin'izao fandaharana izao. Ohatry ny lasa mamitapitaka vahoaka isika manao lela mamy dia avy eo tsy hita. Miteny aminao aho fa reo mpandraharaha izay mpikojakoja lalana, miala tsiny aloha fa vahiniko vao tsy ela akory izay Andriamatoa Hajo Andrianainarivelo izay niaraka taminareo taloha, toa ohatran'ny efa tsy miray intsony ny lalana an! Fa izy dia lasa nanao vaky batsilana tao anaty fandaharako fa ianao izay filohan'ny Repoblika sy Andriamatoa Praiminisitra lehiben'ny governemanta isaorantsika fa manatrika eto izy an, no nanome ny baiko fa tsy omena ny volan'ireo mpikojakoja lalana ireo saingy nanamafy izy fa ao ihany ny vola, inona ny fanazavana? Ho entinao mahakasika an'izany lalana sy zavatra misy izay, tena izay ve no valibabena omenao an'ireo vahoaka izay nampandana anao ho filohan'ny Repoblika Andriamatoa Filoha? Ya. Mba mahafinaritra anah i Gasikara raha sy ny vaho- ny ny olona izay mpitsikera moa izany indrindra indrindra e. Euh, maro hoe betsaka ny zavatra mety hoe hitantsika hoe maizina. Fa mba tiako tsika tsy indraindray mba mijery ny mazava ihany koa. Mba mankasitraka ny zavatra izay vita sy natao ihany koa. Zavatra tiako lazaina fa i Gascar dia izao, miresaka ianao RN 13, miresaka ianao hoe marary, miresaka ianao lalana maromaro potika eto Madagascar. Voalohany aloha, tsara fantatsika fa 50 mille kilomètres Ny lalana izay praticable na afaka mifamezivezena tamin'ny andron'ny fanjanahantany. Raha maka quatrelle ianao eto Antananarivo, tonga any Antsiranana ianao. Izay ny lalana nisy. 50 mille kilomètres. Fa ny lalana praticable tamin'ny nandraisako ny fitondrana, 15 mille kilomètres. Izany hoe nipotika, nipotika, nipotika ny lalam-pirenena teto amintsika. Fampanantenana nataoko tamin'ny vahoaka malagasy an, anankitelo. Ary raha resaka lalana no natao, mikasika ny fampanantenana nataoko ireo an, dia vita 100%. Omeko ohatra ianao. Tsy nino intsony ny vahoaka tany Alaotra Mangoro hoe ho atao izany RN 44 izany. Tsy nino. Satria izay tonga teo dia nampanantena. Fa za nanao velirano tamin'ny vahoaka malagasy hoe tsy maintsy vita, tsy maintsy tanterahana izany RN 44 izany. Hotokanana, eto dia miteny ny vahoakan'Ambatondrazaka fa afaka herinandro vitsy dia hitokana amin'ny fomba makotrokotroka an'izany RN 44 izany. Izao ny lalana RN 44 ary efa vita izy ankehitriny. Gasikara zay no teneniko aloha mba zay zavatra tsara ihany koa aloha dia ankasitrahantsika. Ambilobe Vohemar zany natao ao anatin'ny herinandro rehefa avy ny orana. Za nitondra tamin'ny fitokanana an'io, nifandimby zay mivady. Adiny roa sasany nanaovanay Ambilobe Vohemar. Ary ravoravo ny olona any. Tsisy olona afaka hanasaraka an'izany zavatra asa vitantsika izany, Rambilibe Vohemar. Mikasika ny hoe nisy olona hozy izy ianao amin'ny fanaovana politika anie tsy mahagaga gasikara ny fivadibadihana fa ny fivadibadihana io indrindra le tsy fananana an'le loyauté ny zavatra mamotika Ny politika, tsy ny fiainana no no mampisaraka ny olona, fa ho an'ny olona tsy manana sens tsara dia ny tombotsoa, hoe rehefa tsy ao anatin'ny fitondrana ianao dia hanohatra. Jesosy ary anie 12 ny olona nisafidiany fa nisy Jodasy anankiray. Ka ny anah ve ministra 30 raha misy iray sonjo ray soloasa. Tsy lozan'ny ray mamarary. Fa manaiky nefa ny anao sa mandiso ny fanambarany hoe baiko avy aminao sy ny praiminisitra ny tsy handoavana ny volan'ireo entreprise ao anatin'izay fonds routier izay Andriamatoa Filoha. Mikasika ny fonds routier dia izao ny zavatra lazaiko aminao satria miresaka ianao teo ny lalam-pirenena Gasikara. Le fomba fitantanana mihitsy aloha mila ovaina eto amin'ny firenena satria iny RN deux iny Milaza aminao aho fa vola 40 milliards ariary an, nefa nanamboarana ny RN deux. Tonga tany aho nijery, ny goudron tokony ho quatre na cinq centimètres fa deux centimètres ny ataon'olo zalahy. Dia avy eo mandeha ilay tomobile, mandeha ny camion, afaka telo volana, enim-bolana, potika tanteraka ny lalana. Ny resaka fer, eto aho dia milaza aminao, problème amin'ny fer, jerevana daholo be dia be, misy ny tena nanao asa, tena d'accord amin'izany aho. Fa be dia be ny asa fictif, ohatran'ny fataon'ny tany aloha tany, ka tsika tsy hamerina ny ratsy nataony tany aloha. Nandefa mpiara-miasa amin'ny présidence misy an'ilay hoe diguette eo a Andranonahoatra moa le ary akaikin'ny route de Majunga iny. Zay moa ny anaran'iny Andranonahoatra? Andranotapahana? Andranotapahana. Misy protection ana digue ao. Dia tokony hoe 600 mètres de part et d'autre no atao digue. Fa 30 mètres fotsiny digue vita ao. Nefa mahazo ny taratasy any amin'ny ministère teo aloha hoe vita ny asa. Efa natao daholo ny asa. Zay no mampa bloquer antsika. Fa zao, betsaka ny olona manoratra aty amiko, tena marina zany. Betsaka ny olona mitaraina hoe zay efa nahavita asa Ary ny ala, ny zavatra olana misy dia lasa voasazy daholo ny olona rehetra. Ka eto aho miteny satria miteny ianao, betsaka ny olona nanao fandaharana tao aminao an, fantatro fa mijaly ireo olona ireo. Ary eto aho izany, ato ny minisitra ny finance, ao ny tompon'andraikitra isan-tokony an, jerevo ireo olona, ny ministre ny travaux publics, Ireo olona izay nanao ny asa tsirambina tonga dia faizina, fa izay nanao asa tsara kosa dia aloa daholo. Eo amin'ny 44 milliards eo angambany ilay vola, ka manome fotoana isika ao anatin'ny Folo andro farafatarany fa manomboka rapitso an, tokony tonga dia aloa daholo ny volan'ireo entreprise rehetra rehetra. Andriamatoa Filoha. Mankasitraka Andriamatoa Filoha. Ny Jirama farany satria ianao teo niresaka an'ilay Jirama dia araraoty kely hamaranantsika azy an, satria mbola tsy novalianao ilay Jirama ianao teo milaza fa hoe hovalianao an. Apetraho ny fanontanianao. Ny antony mantsy efa miandry kendry tohana ny vahoaka rehetra amin'izao fotoana izao Andriamatoa Filoha hamaly faty an. Ny delestazy zany any anaty urne amin'ny neuf novembre raha ohatra ka hirotsaka ho amin'ny deuxième mandat ianao fa mijaly loatra tamin'ity fitondrana nitantananao ity tena ny fahapotehana iainan'ny vahoaka Andriamatoa Filoha tany amin'ny propagandy amina megawatt 400 megawatt angamba no tsaroako debat anao tao amin'ny televiziona malagasy tamin'izany fotoana izany no nampanantenainao parc solaire maromaro, jiro mandeha amin'ny masoandro, tsy tsaroako fotsiny raha nampanantena cobra moa ianao tamin'ny fampielezan-kevitra na tsy nampanantena fa anisan'ny vokatra moa izany androany tsika miresaka io fa ny zavatra iainan'ny vahoaka androany Andriamatoa Filoha delestazy May ny frigo, maty ny télé, tsy afaka manao ny panneau soudure sy ny maro hafa. Izany no tena zavatra iainan'ny vahoaka. Fa ny mampalahelo, na dia tapaka aza ny jiro, midangana ihany koa ny facture ny jirama, avo roa heny, avo telo heny. Mampalahelo moa satria indraindray manahirana fa nareo mianakavy moa migalabona sy mampiadan-tena mankany ampitan-dranomasina. Lasa ve tsy miasa saina amin'ilay vahoaka sy ity delestazy sy ny vidim-bary sy ny menaka maso zany ilay aina vahoaka ka raha miresaka jirama isika dia mahintsy ny fanontaniako an tsy tantara chiffre intsony Andriamatoa Filoha fa hoy aminao hoe Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara mba mangataka aminao aho inona no nampanantenainao Dia inona no vitanao androany efa-taona sy tapany afaka telo andro tsika mifampiresaka eo? Inona no nampanantenainao ary inona no vitanao tamin'ny fampanantenana androany tsika miresaka io? Dia inona no mbola ho ampanantenainao amin'ny propagande manaraka? Misaotra tompoko. Voalohany Gasikara, ny vahoaka Malagasy vahoaka hendry. Vahoaka Malagasy tsy mamaly faty izany. Ny vahoaka Malagasy dia mamaly ny soa atao azy fa tsy mpamaly faty. Ny mpanao politika no mety mamaly faty, ny mpitsikera sy ny mpanohatra no mety mamaly faty fa ny vahoaka Malagasy tsy mba mpamaly faty. Faharoa, tena ekeko ary matetika raha vao miresaka Jirama zay eo amin'ny conseil des ministres, marary io. Marary io an, satria ny antony dia hilaza chiffre aminao aho, ary tsy maintsy hitondrana vahaolana maharitra, tsy maintsy hidedavana vahaolana, tsy maintsy hitondrana vahaolana. Ny budget, ny ministera iray manontolo, izay hanaovantsika université, hanaovantsika sekoly, nanaovantsika an'ireny fotodrafitrasa maro be izay nitanisantsika teo ireny, eo amin'ny, ny lany izany an, eo amin'ny 1500 milliards eo ho eo. Fa ny subvention ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny Jirama, amin'izao tsika miteny izao, 1400 milliards. Ny olona misitraka ny Jirama nefa ny eto Madagasikara dia 20, 23 isan-jato monja. Izany hoe ilay vahoaka tena majinika au détriment an'ny vahoaka malagasy iray manontolo ny subvention izay omentsika. Izany hoe tokony ho hampandroso izany tsika dia trohan'ny Jirama ny volan'ny firenena. Miasa ho an'ny Jirama tsika rehetra rehetra. Ny hetra alohantsika mankany amin'ny Jirama, fanampiana azontsika mankany amin'ny Jirama. Ary tena marina izany teneninao izany Gasikara. Mikaikaika amin'ny vahoaka amin'ny resaka délestage. Za efa nanome toromarika an'i Monsieur le Ministre. Ary io izy io dia ho tsaraintsika Monsieur le Ministre, trois semaines tsy misy délestage intsony farafahatarany eto eto amintsika. Tsy afaka ataon'ny filohan'ny Repoblika no sady filohan'ny Repoblika no Minisitry ny Energie no DG an'ny Jirama. Fa misy tompon'andraikitra ô. Na dia marary ny vahoaka ary dia marary ahy. Ray izay. Fampanantenana hozy izy ianao sy inona ny vahaolana gasikara satria tsika mandroso sady tsy tsy maintsy mitondra vahaolana. Zavatra tiako ho fantatrareo fotsiny an, inona moa zany ny ezaka vitantsika tao anatin'izay, ny solution hitantsika ary tsy maintsy atao dia ny famokarana jiro amin'ny alalan'ny énergie renouvelable. Tsy misy afa-tsy izay ihany. Omen'Andriamanitra masoandro tsika, afaka avadika ho angovo izany. Omen'Andriamanitra rano tsika ary manana réserve be, afaka avadika ho angovo izany. Ary izay no teneniko antsika hoe inona ny fampanantenana hozy izy Gasikara, tsy fampanantenana fa efa ao anatin'ny action tsika izao, ao anatin'ny fanatanterahana, satria efa fantatrareo tsara fa efa nataontsika ny tetikasa Sahofika. izay hamokatra 192 megawatt. Tetikasa Volobe, efa nosoniavina tato anatin'ity lapa ity daholo izany, izay hamokatra 120 megawatt. Ny ao Ranomafana, efa hanomboka, efa signé ihany koa ny accord cadre, 64 megawatt. Ary aza adino fa ny Andekaleka efa nametraka ny quatrième groupe tsika, izay 33 megawatt. Mahitsy efa nitokanantsika farany teo, 28 megawatt. 442 mégawatts ny totalin'ireo. Ka za ny zavatra fanaovana ny hydroélectrique ohatran'io tsy vita hoe androany ianao dia vita io. Ary zay no tsy nanaovan'ny olona retraretra mpitondra an'io satria rehefa mifarana ny mandat dia kamo izy dia tsy ataony. Fa za na mifarana ary ny mandat-ko zao tsy maintsy tanterahana io. Ary nataontsika izany. Ilay izy mantsy hoe inona no nampanantenaina Andriamatoa Filoha dia inona no vita tamin'ny nampanantenaina Ny nampanantenantsika. ary inona mbola ampanantenaina. Izay mantsy ilay Ny fanontaniana. nampana, aleo aloha tsy any amin'ny resaka amin'ny fampanantenana e. Izao anie i Gascar e. Za milaza aminao a, ny mpanao politika Efa mieritreritra sady ny fifidianana fa ny olona tia tanindrazana mieritreritra aloha izay hahasoa ny vahoaka. Mbola tsy mieritreritra mihitsy any amin'ny fampanantenana fa mieritreritra hoe hifarana ny mandat-ko, inona no vita, inona no atolotra ny vahoaka malagasy. Ny toerana maha filohan'ny Repoblika izany, titre izany. Ny ankamaroan'ny mpanao politika titre no dedavina. Fa ny anah tsy ny titre. Fa le asa anaty filoha mihitsy ny ahy no tiako, manasoa vahoaka sy mikarakara vahoaka. Andriamatoa Filoha. Mbola tsy tapitra ny Gasikara hoe inona hozy izy ny nampanantenana. Ny nampanantenako Gasikara dia hoe ho doubler-tsika ny capacité na ny ny de production na ny famokarana herinaratra. Ny teneniko anao teo 442 megawatt no accord efa vita zao. Fa tsika tsy hifamitaka koa, efa manomboka io fa tsy ho vita zao. Zany hoe afaka dimy taona zany zay tena hoe zay vao ho afaka tanteraka ny olana delestage sy ny famokarana herinaratra eto Madagasikara. Napetrako izany ary nenaha ny zavatra tena ato am-poko i Gasikara dia ny mametraka tantara, mametraka ny fotodrafitrasa izay apetraka ho an'ny taranaka fara aman-dimby ary ny hamaranako anazy ao anatin'izay zavatra noteneninao izay an, alohan'ny famaranako anazy satria ny vahaolana hozy izy ianao, ireto ville rehetra rehetra ireto izao tsika mandefa gasoil, tsy fantatsika akory hoe firy hafiriana ny delestage, mandefa gasoil tsika ohatra any amin'ny faritra rehetra rehetra dia miteny tsika hoe tokony hampidinana mandritra ny adiny dimy ny jiro any fa indraindray adiny roa dia mankaiza ny gasoil, inona ny zavatra mitranga, zany ny zavatra olana lehibe. Mba hahafahana miady amin'izany zany an dia inona ny fampanantenana hozy izy ianao na nampanantena i Gasikara ary eto tsika mbola tsy tapitra ny mandat-ko an, mbola misy herinandro na volana vitsivitsy io dia izao ny zavatra ataontsika. Ny toerana izay miisa 37 eto Madagasikara, eto alaivo témoin ary eto anatrehanareo ray aman-dreny, ampanjaka olobe satria misy any amin'ny faritra any aminareo, mandrapatonga ny faran'ny taona, tsy maintsy mahazo parc solaire ny ankamaroan'ny distrikta eto Madagasikara. Haka ohatra vitsivitsy aho aloha tonga dia any atsimona, ao anatin'izany Ambovombe Androy, Bekily, Tsiombe, Beloha, Amboasary, Ampanihy, Betsioka, Farafangana, Vangaindrano, Vondrozo, Midongy, Befotaka, Vohipeno, Ikongo, Ihosy, Vohibe, Iakora, Manakara, Mananjary, Nosy Varika ary eto Antananarivo. Azo parc solaire avokoa. Any Ambatondrazaka, Nosy Be Anala, Andilamena, any Ambatofinandrahana, Ambositra, Marolambo, Antanambao Manampotsy, Brickaville, Vatomandry, Mahanoro, Sainte Marie vao nandehanako teo, Sonerany Ivongo, izany rehetra rehetra izany Gasikara tsy fampanantenana fa ao anatin'ny action efa vitan'ny ministère ny appel d'offre mikasika an'izany ary alohan'ny faran'ny taona dia tonga eto Madagascar ary tafapetraka ny ankamaroan'ireo parc solaire izay noteneniko anao. Andriamatoa Filoha, ato anatin'ny telo herinandro dia tsy hisy ny délestage araka ny nambaranao. Miaraka amintsika eto moa Andriamatoa Minisitry ny Angovo mahakasika an'izay asa. Raha metra-pialana ianao Andriamatoa Minisitra, afaka telo herinandro raha ohatra ka tsy tanteraka izay baiko apetraky ny Filoha Rajoelina izay. Mahakasika ny fonds routier Andriamatoa Filoha noresahanao teo, aty amin'ny taona maromaro Vao manome baiko indray ianao amin'ny fandoavana an'ireo mpandraharaha mahakasika ny fonds routier ireo nanatanteraka an'izay. Miresaka chiffre foana moa nareo teo Andriamatoa Filoha fa raha ny zavatra iainan'ny vahoaka aloha ny zavatra tena iainany, miresaka tarehimarika, miresaka tetibola isika fa raha ny zava-misy no resahana Andriamatoa Filoha raha miainga avy eto Antananarivo tsika ho any Toamasina raha lalana natao tao anatin'ny adiny enina, adiny fito teo aloha, adiny 12 amin'izao fotoana izao, adiny 13 vao vita izany lalana makato Antananarivo makany Toamasina izay. Ary tadidiko kely Andriamatoa Filoha fa anisan'ny fampanantenanao tao anatin'ny fandaharana manokana efa niarahantsika teto ny fidinanao tamin'izany fotoana izany ary ny fampanantenana nataonao mahakasika an'izay fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina izay. Miresaka ihany koa ianao Andriamatoa Filoha ny Jirama 1400 milliards d'ariary de subvention, betsaka izany, vola tsy toko tsy forohana izany, tetibolan'ny governemanta iray manontolo no resahana ao anatin'izany. Aty anatin'ny dimy taona latsaka hitondranao, tsy porofo na tsy fahaiza-mitantana ve izany Andriamatoa Filoha satria ianao aloha no fantatry ny olom-pirenena rehetra, ianao no fidin'ny vahoaka fa tsy nifidy Praiminisitra izy, tsy nifidy minisitra izy. Ya. Ny fahaiza-mitantana efa noporofointsika teo ny chiffres sy ny mesures izay. notenenina Abraham Razafy ary tsy hiverenako intsony. Ny olana misy fa tsy maintsy mitondra vahaolana isika. Anisan'ny iray satria mbola niresaka Jirama ianao teo an! Manofa groupe anie ny Jirama e! Ary misy groupe ao zany hofaintsika eo amin'ny 40 millions de dollars eo ny hofany mandritra ny herintaona. Mpamokatra herinaratra anankiray io an! Zay no nahatonga anah niteny hoe andao tsika hividy groupe ary efa mandroso be ny asa fametrahana an'izany groupe ho ampiasaintsika izany. 29 millions de dollars ny groupe novidintsika 105 megawatt. Izany hoe tapa-taona izany dia efa miverina ny vola, anisan'ny ezaka izany. Fa izany Abraham Razafy tsy miteny hoe miteny ianao androany dia tonga izany rahampitso. Fa misy fandaminana na ny manao an'ny installation an'izany fametrahana an'izany ary efa misy herintaona sy tapany. Fa tsy maintsy ho tanteraka izay. Izany hoe ny zavatra ataontsika amin'ny Jirama dia mi-réduire na manena ny perte, perte technique, perte économique, tsy maintsy ahenantsika izany zavatra rehetra rehetra izany. Milaza ianao hoe potika ny RN deux, lalam-pirenena mankany amin'ny port lehibe indrindra eto Madagasikara. Tena marina izany. Fa izay anie Abrahama no mahatonga antsika nametraka e! Hoe andao tsika hametraka ny autoroute voalohany eto Madagasikara e! Tsy maintsy mila olona manana vision ity firenena ity. Manana vision, manana fomba fijery lavitra. Ary izay no teneniko anao hoe si tu ne comprends pas aujourd'hui, tu comprendras plus tard. Raha tsy fantatrao ny asa atao androany dia ho fantatrao rahampitso sy rahafakampitso. Efa mandeha eo ny autoroute ary tsy maintsy vita io. Fa inona ny tombony azo amin'izany? Marina ny teneninao teo i Abraham. 370 kilomètres ankehitriny ny mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina. Atao mandritra ny adiny sivy ka hatramin'ny adiny 12 mihitsy izy ankehitriny. Fa ny tracé vaovao ny autoroute 250 kilomètres. Iny ilay noteneniko hoe atao anatin'ny adiny roa sasany. Teneniko moa monsieur le gouverneur hoe monsieur le gouverneur miantso anao aho amin'ny amin'ny enina maraina. Amin'ny valo sasany ianao tonga eto Ambohitsirohatra, eto Iavoloha, miara-miasa amiko rehefa vita ny autoroute. Izany ny zavatra ataontsika Abraham, fa ny resaka coût économique ao anatin'izany, sao dia lazainareo indray mantsy hoe fisehosehoana, tsy hoe raha hoe, zay tsy mba misehoseho fa miasa, miasa zay. Ze fandraisanareo azy any, an'izay olona mandray anazy zay, fa ny anay asa ny ataonay. Miteny anao aho ny carburant rehefa vita io, Autoroute 53 litres ny tomobile majinika ankehitriny, eo amin'ny 260 mille ariary eo izany, fa rehefa vita ny autoroute 37 litres fotsiny, izany hoe eo amin'ny 180 mille ariary eo. Izay izany ny coût économique. Ny ny transporteur afaka manao aller retour in-telo raha indray mandeha fotsiny ankehitriny. Zay anie Abrahama anteneniko anao hoe aleo tsy le zavatra mba mahafinaritra anah ny mpanao gazety raha tsy le zavatra le petina ray eo anatin'ny taratasy no jerevana fa aleo mba le fotsy afotsin'ny taratasy ray manontolo sy le asa soa vita no mba tenenintsika sy ankasitrahana. Ho tratra ve ho tratra ve Andriamatoa Filoha ny 80 kilometatra nampanantenaina tamin'ity taona 2023 ity? Ny fampa ny io rehefa manao zavatra ianao i Abrahama Tsy maintsy misy foana, ao ny aléa climatique, ny aléa technique, fa ny zavatra afaka teneniko an'i Abrahama, tsy maintsy vita io autoroute io, tsy maintsy ho tanteraka ohatran'ny nampitantsika ny RN 44, ohatran'ny nanaovantsika Ambilobe Vohemar, ohatran'ny fampanantenakna izay Efa azo ihany koa ny famatsiam-bola ankehitriny, ny hanaovana ny RN dix, izay lalan-tany hatramin'izay hatramin'izay, ny RN dix izay mampitohy an'i Andranovory, mandalo an'i Betioky, mandalo an'i Ejeda, mandalo an'i Ampanihy, mandalo an'i Beloha, mandalo an'i Tsihombe, para-patonga any Ambovombe. Gasikara, mihoatra noho ilay fampanantenana satria ianao niteny, mihoatra lavitra noho ny fampanantenana izay Napetraka izany tetikasa izany, 400 millions de dollars, vola izay az'izao fitondram-panjakana izao no ni-negocier an'izany tamin'ny Banque mondiale. Ary tsy lainga izany teneniko anareo izany an, fa zavatra efa marina. Miandry ny appel d'offre tsika dia manatanteraka an'izay zavatra izay. Andriamatoa Filoha a, miala tsiny aminareo mirahalahy, adin'ny iray ora sasany neritreretina ny vinavinaina tamin'ity fandaharana ity nefa toa voaloha-hevitra iray sy tapany izay ry izy mirahalahy no niresadresahantsika teo, angamba mety mbola tsy antsasany akory. Alao angamba ezahantsika fohezifohezina satria mety efa reraka ihany koa ny mpijery antsika mbola hiasa rahampitso maraina. Fa Andriamatoa Filoha a, amin'ny 23 ny volana aogositra isika handray ny lalaon'ny Nosy. Raha ny hitanay aloha mijery tombamaso amin'izao fotoana izao dia miahiahy ny olona hoe sao ho afa-baraka i Madagasikara amin'ny fandraisana izany lalaon'ny Nosy izany. Fikarakarana ohatry ny mbola tsy hitanay mivaingana hoe inona ny zava-misy etsy sy eroa, fandraisana ireo vahiny, ireo atleta, sao ho afa-baraka isika Malagasy amin'izay fandraisana an'izay. Aiza ho aiza ny fipetrak'izay Andriamatoa Filoha? Ya. Misy ny tenin'ny Soratra Masina hoe tsy avelako ho afa-baraka ny firenenao. Tsy ho afa-baraka tsika i Miora. Ary ho vita araka ny tokony ho izy sy ny vinavina rehetra izay ho ataontsika ny lalaon'ny Nosy. Izay no teneniko hoe Hanome ohatra iray anao aho satria maromaro ny discipline izay apetraka ao anatin'izy io, fanavaozana, ny minisitra moa io tompon'andraikitra amin'izany, fanavaozana anie ny ataontsika e, ny gymnase rehetra e, za nanatrika ny jeux des îles tany Maurice fa ataontsika avo folo heny, fa tsy itenenako mitovy an'izany an, ny jeux des îles eto Madagascar, na io amin'ny fandraisana na io amin'ny organisation. Fa ny olana fotsiny rehefa misy zavatra ohatran'izao an, dia tokony miray fo, miray saina ny rehetra. Fa ny jeux des îles anie Miora e, misy olona manaratsy antsika mihitsy any amin'ny any amin'ny kizy any, hoe tsy ho vita io fa tokony annuler-na. Misy olona tsy maniry mihitsy ny hanatanteraka, ny hahafahana manatanteraka an'io jeux des îles io eto Madagascar. Fa za miteny anao an, ny stade ny kianjan'ny Barea zao, ao no ataontsika ny fanokafana ny lalaon'ny Nosy. Io kianjan'ny Barea io an, 22 mille places io teo aloha. Fa navaozintsika dia 44 mille places izy zao, zany hoe double zany ny capacité. Fa ny olantsika dia hoe ahoana no mbola hampidirana an'io satria tsy ombin'ny olona ao. Ary zay no sarihako ny sainao hoe misy olona milaza any ho any hoe raha tanteraka ny nofinofy Dia ho arodany, ho averiny ohatran'ny talohany io Barea io. Fa tena niantso an'Andriamanitra hoe, Andriamanitro anao! Androdana izany. Izany hoe raha raha raisina amin'ny ankapobeany izany dia hoe averina ohatran'ny taloha izany dia hoe averina 20 mille places indray izany. Arodana. Arodana koa ny ny any anaty rova. Tena ohatran'ny mampihoron-koditra izany raha olona tia fanatanjahantena tsy manao an'izany. Ary izay no teneniko hoe mila fifanajana tsy ampy eto amintsika eto amin'ny firenena. Ary izay no teneniko anao, io ary Rehefa tsy omby io an, dia za ohatran'ny mahita hoe tokony mbola ampiana, hitarina indray, akatona iray manontolo an, mba ho betsaka kokoa ny olona miditra ao anatin'izany an, kianjan'i Barea izany. Fa kianjan'i Barea no resahana. Anisan'ny nanamarika anà tamin'ny fetim-pirenena, tamin'ny fetim-pirenena, tamin'ny 2019. I Paul Kagame no ni-inviter-ntsika teto, nasaintsika manokana. Nahafinaritra be ny fety fa tsy omby intsony ilay kianja. Dia mifanosika ny olona. Am-polony maromaro ny maty. Tena maloka tamin'ny fiainako izany. Vita ny fety an, izay mivady an, lasa nankany amin'ny hopitaly nijery an'ireo olona naratra. Dia teo aho niteny hoe, nakipiko ny masoko, Andriamanitra ô, tsy tiako ny misy rà latsaka intsony ao amin'io kianja ny Barea io. Kianjan'i Mahamasina izy tamin'izay. Kianjan'i Barea. Izay no nahatonga antsika nanitatra ary izao manaraka fenitra iraisam-pirenena, anisan'ny kianja lehibe indrindra. aty amin'ny Ocean Indiana io kianjan'ny Barea io. Ka ninininona ninininona hevitra tsy mitovy. Nisy olona nijery baolina tao, mpanohatra an! Dia nanoratra an'ahy izy hoe, Monsieur le Président, tsy mitovy hevitra isika, fa ankasitrahako ny zavatra nataonao. Dia mahafinaritra an'ahy ny fomba fisainanao aho. Olon-dehibe izany an! Mpanohatra. Izay no teneniko hoe na za ary miditra ao amin'io kianjan'i Barea io, misy fierté. Le grandiose, zavatra lehibe. Izany ny zavatra nataontsika. Ka mikasika ny Jeux des Iles i Io Miora ho tontosa, ho tanteraka ary ho vita soamatsara araka ny tokony ho izy ny fanatanterahana ny Jeux des Iles eto Madagasikara. Resaka rova ihany koa ianao teo. Azafady tompoko. Resaka momba ny rova ihany koa ianao teo Andriamatoa Filoha, reto ny Tangalamena, Printsy, Printsetsy, olobe eny anivon'ny faritra tsirairay avy. Ianao ihany koa nanandratra ny resaka kolontsaina ny rovan'i Madagasikara vao nosokafana hiverenana ho tsidihan'ny besinimaro vao tsy ela izay. Misy ihany koa milaza fa tsy nety nanaovanareo fitondram-panjakana tarihinao Andriamatoa Filoha an'izany fanarenana izany, ireo pitsopitsony moa izany tsy hidirako fa ahoana ny fahitanao an'izay indray? Mikasika ny rovan'i Madagasikara dia tsapantsika fa za dia tena tia ny resaka tantara sy ny vakoka. Anisan'ny mamelona ny tantara ny fanamboarana an'io rovan'i Madagasikara io. Tamin'ny 1995 no may anie ny rova e! Ny lapa rehetra tao anatiny, 1995. Ny fitiavana izany porofoina amin'ny asa fa tsy atao am-bava fotsiny. Ary noho ny fitiavana ny tantara, noho ny fitiavana ny ireo vakoka eto amin'ny Nosy, vita soamatsara ankehitriny ny lapan'i Besakana, ny lapan'i Mahintsy Ela Fanjaka, ny trano vola, ny lapan'i Manampisoa. Nasiana fanavaozana avokoa. Ny lavenona zany, zay zany no tiako lazaina aminao hoe aza kivy tsika malagasy, na misy ary miteny hoe mahantra tsika, na misy miteny hoe tsy tahafarina tsony tsika, na ny lavenona ary vitantsika nananganana azy, ka raha manam-pinoana tsika tsy maintsy vitantsika manarina an'i Madagasikara. Ny olona miteny ankoatran'izay dia tsy manisy hasiny ny tantara, tsy manisy hasiny hoe handrava. Mora anie no miteny e! Fa tsy tian'ny vahoaka malagasy tompoko zany olona mpandrava zany. Tsy tian'ny vahoaka malagasy zany. Za miteny aminao, ary eo anao gasikara moa dia miteny amin'ny hoe hisy any anaty urne, fa za mino fa tsy ny fahaizan'ny olona, tsy ny habehany, fa tsy ny taonany, Fa olona manana fahendrena, olona manana vina, olona manana fitiavan-tanindrazana, izany no ilain'ity firenentsika ity. Somary hiverenako kely raha sitrakareo mianadahy Andriamatoa Filoha ny mahakasika ny resaka Jeux des Iles teo an. Ianao olona mpahay fanatanjahantena hitan'ny nambara teo ihany koa fa sixième dame amin'izany karate izany Andriamatoa Filoha. Fantatrao tsara ihany koa noho izany fa raha ohatra ka te hahazo ny medaly betsaka isika ao anatin'ity onzième édition an'ny Jeux des Iles ity dia any amin'ny Fanazaran-tena indrindra indrindra no tokony hamafisina, ankoatra an'ireo fotodrafitrasa izay anambaran'ny minisitry ny fanatanjahantena fa ho vita avokoa mialohan'ny faran'ny volana jolay ho avy izao ny mahakasika izay. Mahakasika izay fanazaran-tena izay Andriamatoa Filoha, dimy herinandro sisa tsy hanatanterahana izany lalao an'ny Nosy eto Madagasikara izay. Hatramin'izao somary atao hoe misy ny taranja sasany efa hita taratra ihany ny atao hoe regroupement mahakasika an'izay, efa mivoaka ihany koa ireo lisitr'ireo présélectionné na ny athlète mahakasika an'izay. Misy ihany koa anefa ny sasany Andriamatoa Filoha raha tsy hiresaka isika ohatra afa-tsy ny natation, miresaka fotodrafitrasa ihany koa moa ianao mahakasika an'izay tany amin'ny taona 2008 no nisy farany ny atao hoe piscine chauffée. Teto Madagasikara hatramin'izao ny atleta dia tsy manana an'izay piscine chauffée izay fa dia voatery mamonjy any amin'ireo efitrano lehibe nefa dia tsy manaraka an'izay fenitra olympique izay. Ahoana ny mahakasika an'ireo regroupement ny fanatanjahantena ireo satria tsy ho ampy raha ohatra ka izay efatra herinandro, dimy herinandro izay fotsiny no anatontosana Andriamatoa Filoha an'izay atao hoe regroupement sy ny fanazarantena mba hazahoantsika medaly maro be azahoana voalohany eo amin'izay lalaon'ny Nosy izay. Ya, ny regroupement moa ministère no efa mikarakara an'io fa ny zavatra afaka lazaiko an, efa nanomboka efa ela anie ny regroupement e! Betsaka ny atletantsika efa nandeha tany Chine amin'izao tsika miteny izao ary vao andro vitsy lasa izay efa tonga teto koa ny expert maro izay manao an'izay regroupement izay. Ny zavatra afaka teneniko aminao an, niroborobo ny fanatanjahantena tao anatin'izay efa-taona izay. Tsy hitanisa eto aho fa maro ny medaly noho ny fanampiantsika an'ireo atleta ireo, noho ny fitiavako ny resaka fanatanjahantena Abraham Razafy. Ny resaka piscine ianao an, piscine anankiroa izao no namboarintsika, navaozintsika ary hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena na norme internationale. Anisan'izany ny any Ankatso, izay any Vontovorona, izay namboarina iray manontolo satria tsy nanaraka amin'ny fenitra ilay izy tao fa nalebiazina dia nasiana an'ilay hoe toucher mba hanaraka an'ilay fenitra iray manontolo mihitsy ary vita hanaovantsika ny jeux des îles. Ohatr'izay ihany koa ny ao amin'ny ANS Ampefiloha dia nasiantsika chauffage Amin'izao tsika miteny izao dia ho chauffé iray manontolo, namboarina daholo ary vita mahafinaritra izany piscine izay hanaraka ny hoe piscine olympique izay. Eny ary, Andriamatoa Filoha, raha sitrakao, anisan'ny Raharaha andrasan'ny maro ny mahakasika ny zom-pirenena anananao ka raha sitrakareo mianadahy hiroso amin'izay tsika. Izay tokoa no andrasan'ny maro satria efa herinandro vitsivitsy miteraka ady hevitra be izany rehetrarehetra izany. Ireo mpahay lalàna maro samihafa na avy amin'ny fanoherana avy amin'ny mpomba ny fanjakana samy niresaka an'izany avokoa. Na tiana na tsy tiana ny zavatra nisy dia nivoaka izay certificat naturalisation amin'ny maha citoyen français anao Andriamatoa Filoha ka za ngamba tsy hiditra be ny any amin'ny resaka hoe afon'ny lalàna fa tena tiako hanokafana ny ady hevitra, tena fo malalaka fotsiny dia hirosontsika ao anatin'ny ady hevitra ny lalàna tsy mampaninona avy eo. Andriamatoa Filoha, za tsy manontany hoe gasy ve ianao? Satria ny anaranao Andry Rajoelina, gasy ray gasy reny, ianao ary moa nilaza teny amin'ny rova fa tsisy afaka hanala ny rà maha gasy anao. Averiko ihany, za tsy manontany hoe gasy ve ianao? Fa ny fanontaniako Andriamatoa Filoha raha sitrakao, frantsay ve ianao? Manaiky ve ianao fa manana zom-pirenena frantsay Andriamatoa Filoha? Tena fanontaniana mila apetraka izany. Ary na tsy nanontany ary ianao i Gasikara dia za mihitsy no anisan'ny hilaza sy hiresaka an'izay. Manontany ianao hoe frantsay ve ianao Andriamatoa Filohan'ny Repoblika? Dia averiko aminao ny fanontaniana hoe, ny rà mikoriana ato amiko ve no tianao hanontaniana sa ny taratasy izay ananako? Ny rà mikoriana ato amiko dia Malagasy. Tsy misy olona afaka hanaisotra an'ny maha Malagasy ahy. Tsy misy olona afaka hanala ny fitiavam-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana izay ato am-poko. Afaka hososena. Afaka tenenana ratsy fa tsy afaka esorina kosa ary tsy ekeko ny filazana fa tsy malagasy aho. Ray zay. Inona moa ny problème amin'izany? Fotana ve izany ny fizakana zom-pirenena hafa? Tsy namaly mihitsy aho Gasikara fa misy fotoana itenenana dia misy fotoana anginana aloha dia misy fotoana itenenana. Ary misaotra anao aho nametraka ny fanontaniana. Fa maninona no taritina lava be ilay izy? Iza moa ny olona mitsikera e? Olona toa ohatran'ny efa nilatsaka filoham-pirenena daholo anie e! Olona mpanohatra anie e! Ary raha eo amin'ny lafiny fitantanana ny firenena no resahantsika, Gasikara, tsy mahagaga satria efa ho avy ny fifidianana zao. Dia hitarina daholo izay zavatra tsy hitarina, tsy tokony hitarina rehetrarehetra. Milaza aminareo aho an, fa nisy ny fifidianana filoham-pirenena tany Etats-Unis d'Amérique tamin'ny 2008 angambany izay raha tsy diso aho. Fa navoaka daholo hoe candidat izany hoe Barack Obama zany. Dia navoaka hoe eh! Afrikanina io. Marina izany an! Satria Barack Obama anie Gasikara e! Kenyanina e! Afrikanina izany! Raha io ny filoham-pirenena manjaka ao Etats-Unis hozy izy ry zareo an, ny terrorisme, ny silamo. Fa vahoaka ihany no mifidy tompoko fa tsy ny mpanohatra na ny mpanao politika. Navoakan-dry zareo mihitsy io sary io. Polémique be tany Etats-Unis. Hoe io Barack Obama. Kenyan. Fa lasa filoham-pirenena ny Etats-Unis d'Amérique. Fa ny zavatra tena tiako lazaina dia izao, be dia be ny filoha amerikanina teo alohany milaza hoe fahavalonay Osama Ben Laden, fa i Barack Obama anie no ni-capturer an'i Osama Ben Laden e! Izany hoe ny firenena nibaiko azy. Ao anatin'izay ihany an, tsy hanome exemple firy aho fa raha misy ny olona tena mifikitra amin'ny origine-ny an, izany, amin'ny antokony izany dia ny ANC ao Afrika Atsimo. Iza no tsy mahalala an'i Nelson Mandela? Hoe izany ny tena mafy ary idole ny olona rehetra rehetra. Madagascar, manaova nareo recherche kely. Fa Nelson Mandela manana nationalité betsaka fa tsy nanakana mihitsy izany ny tsy fitiavany tanindrazana. Ny fitiavany an'i Afrique du Sud. Anak'efatra ny nationalité an'i Nelson Mandela. Kanadianina izy, Brezilianina izy, fa ny ao an-tsainy sy ny ao am-pony, Sud Afrikanina izy. Hiverina eto Madagasikara aho. Nisy tolona natao teto. Ary ny tantara tsy fanadino. Mba fantatrareo i Jean Ralaimongo? Fantatsika izany. Fantatr'i Gasikara Jean Ralaimongo? Fantatr'i Gasikara Raseta? Mazava ho azy. Rabemananjara? Reo Gasikara ny fondateur ny MDRM. Ny tolona ho an'ny fahafahan'ny Malagasy, Madagasikara. Fa ireo olona telo ireo na ny taranany ankehitriny dia mizaka ny zom-pirenena frantsay avokoa. Ka raha ny taratasy kely Huit centimètres aty am-paosiko no analanao anah fitiavan-tanindrazana, tsy afaka reo fa Andry Rajoelina tia tanindrazana. Andriamatoa Filoha, anisan'ny. Tia tanindrazana ary vonona ho faty ho an'i Madagasikara. Andriamatoa Filoha, anisan'ny fan. Mankasitraka. Mankasitraka tompoko. Anisan'ny fanontaniana apetraka Andriamatoa Filoha izy mahakasika izay indrindra, raha sitrakao Andriamatoa Gasikara ametrahako an'izay fanontaniana izay. Ny fanontaniana mipetraka ny maro dia hoe ianao ve no nangataka ho frantsay sa avy amin'ny inona no nazahoanao an'izay zom-pirenena frantsay izay? Ny antony mahatonga an'izany fanontaniana izany Andriamatoa Filoha, nitondra fanazavana avokoa ireo mpiara-miasa akaiky aminao rehetra rehetra, nanomboka tary amin'ny talen'ny kabinetra, taty amin'ny talehan'ny serasera, ny mpitondra tenin'ny governemanta ary farany teo ny sekretera jeneraly lefitry ny fiadidiana ny Repoblika niakatra avokoa niaro anao amin'izany resaka fizakana ny zom-pirenena frantsay ary farany moa ianao mihitsy no mitondra an'izay fanazavana izay. Ny fanontanian'ny maro dia hoe ianao ve no nangataka ny zom-pirenena frantsay hizaka ny zom-pirenena frantsay satria anisan'ny fanontaniana napetraka ny mpanao gazety frantsay ihany koa mahakasika an'izay hoe tamin'ny taona 2014 nivoahan'izany Andriamatoa Filoha dia hoe takalon'ny tsy fanenjehana anao amin'ireo trafikana bois de rose ireo trafika maro izay nisy tamin'ny fitondrana tetezamita no takalon'izay naturalisation na fizakana ny zom-pirenena frantsay izay. Inona no valin-teny hoentinao Andriamatoa Filoha? Ny voalohany aloha ahintsiko kely ny teninao i Abrahama Razafy. Andry Rajoelina tsy mpanao trafic fa miady amin'ny trafic. Averiko, Andry Rajoelina tsy mpanao trafic fa miady amin'ny trafic. Ahintsiko izay. Faharoa, Ny cas-ko sy ny fianakaviako an, ohatran'ny cas n'i Zoé tany Sainte Marie. Zoé io an dia ny mamany malagasy, mitovitovy an, fa rehefa nandalo tao a nisy tatsambo miasa misionera tao Sainte Marie an, dia nivady tamin'ny maman'i Zoé. Dia lasa ny papan'i Zoé nody tany Frantsa. Dia rehefa afaka bac Zoé, nianatra momba ny médecine teo Ankatso. Dia hanohy ny te hanohy ny fianarany any ivelany izy. Manana olana ara-taratasy izy. Tsy nahazo visa izy. Nefany i Zoé tena zaza mahay. Dia rehefa tonga tao amin'ny ambassade izy dia nitenenin'ny ambassade hoe enao aiza ny rainao? Dia any andafy. Fa izy ve enao ve enao mi-reconnaitre ny hoe zanany enao? Eny hozy izy. Dia manova ary enao hozy izy demande. Dia tsy manana olana ianao ny hanohizanao ny fianaranao any ivelany. Dia nanao demande Zoé, dokotera i Zoé, dia miverina eto Madagascar izy amin'izao tsika miteny izao manasoa ny vahoaka malagasy. Mikasika ny cas-ko, tsotra be i Abrahama, tsy resaka hoe récompense diso izany. Fantatrao tsara fa rehefa niala dia efa tsy filoham-pirenena intsony. Ny zanako nanohy ny fianarana tany ivelany. Rehefa nanohy fianarana tany ivelany ny zanako dia sarotra be ny manao taratasy amin'ny filaharana ny formulaire, sahirana satria nahazo visa aloha ry zareo izany isaky ny enim-bolana dia tsy maintsy renouveler-na. Dia hoy ny mpisolovava anah hoe, ianao angaha tsy manana descendant frantsay? Eny hoa, ny dadabeako, dadabeako ary any anatin'ny décret izany, frantsay, manana nationalité frantsay. Hay, dia raha ohatra ka io izany no ahafahan'ny zanako manohy fianarana, dia afaka ataoko ve? Afaka ataonao. Abrahama Razafy, Iza amin'ny ray aman-dreny no tsy hanao ny fomba rehetra hahatafita ny zanany? Anisany aho dia nangataka ny zoako aho, c'est un droit, hoe mba hahafahan'ny zanako. manohy fianarana any ivelany. Efa tsy filoham-pirenena aho fa teo mantsy niteny hoe mamitaka tanindrazana, mpamadika fa filoha ve ianao? Tsy filoha aho tamin'izany tompoko. Dia nangataka mba hahafahan'ny zanako manohy ny fianarany, izay isaorako an'Andriamanitra lehibe, satria ny zanako lahy Evo izao efa any amin'ny université izy any, nahazo mention très bien, ary gaga ny olona, hay! Noho ny fitiavan-janaka. Fitiavan-tanindrazana tompoko. Tsy anaran'i Madagasikara, tsy anaran'ny fireneko aho ary mitsinjo ny zanako ihany koa. Azafady, azafady Gasikara, azafady. Azafady Andriamatoa Filoha, ny ahiahin'ny olona mantsy mikasika ity fizakana zom-pirenena roa, tsy hoe zom-pirenena roa moa izany fa hoe Malagasy sy manana zom-pirenena frantsay dia sao misy atao hoe amin'ny teny vahiny hoe impact amin'ny fandraisanao fanapahan-kevitra eto Madagasikara izay fanananao ihany koa taratasy amin'ny maha frantsay izay. Hiresaka fotsiny ohatra hoe ny Îles Éparses, aiza ho aiza ny dingana izay lalovana amin'izao fotoana izao, aiza ho aiza ny fitakian'ny Malagasy an'ireo nosy malagasy ireo. Izay izany ny ahiahin'ny olona hoe sao izay fizakanao ihany koa izay zom-pirenena frantsay izay mety tsy hampahitsy ny fanapahan-kevitra raisinao. Ya, i Miora, izany fitiavan-tanindrazana izany rehefa mikoriana ao anatin'ny rà-nao, Tsy misy condition zany n'iza n'iza en face-ko. Ary za miteny anao i Miora an, mahakasika ny îles éparses. 2019 anie no nanao visite officielle voalohany tao Frantsa e. Ary ny kabariko tao anatin'izany. Tsy nisy filoham-pirenena teto Madagasikara nasahy nitaky ampahibemaso teo anatrehan'ny filoham-pirenena frantsay. Hoy za hoe Andriamatoa Filoha Emmanuel Macron, misy zavatra mbola marary anay Malagasy. Ny ratra nitranga tamin'ny 1947 ary ny îles éparses izay identité anay. Fierté anay ka na mangataka aminao amin'ny fomba ofisialy amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy iray manontolo ny hijerevana vahaolana amin'ny hamerenana an'io îles éparses io. Tsy nisy nanao an'izany Miora. Tsy fantatro, nomaniko ihany fa tsy fantatro raha ao amin'ny teknisiana mba tiako henoina satria. Manamarika ny tantara koa izany. Za tsy mampiatsara velatsihy fa fangatahana tamin'ny fomba ofisialy ary mirakitra ao anatin'ny tantara. Nisy hafatra nataon'i Président Didier Ratsiraka tamiko talohan'ny nahafatesany. Izay sy izy, izy maty izy ny ampitsony, ny alina izay mirahalahy mianaka mbola mifampiantso. Zao izy Président. Tandremo hozy izy amin'ny olona mpanao politika. Tandremo amin'ny mpihatsaravelatsihy. Fa raha niray hina ny Malagasy hozy izy, efa elabe no niverina tamintsika ireo Îles Éparses ireo. Fa niady irery aho. Bon courage jeune homme hozy izy. Tsaroako izany teniny izany amin'izao tsika miteny izao. Satria izaho irery. Raha tia tanindrazana ny mpanao politika esory ny tsy ny tsy fitovian-kevitra fa aleo miray rehefa tombotsoan'ny Malagasy. Hanome ohatra farany aminao aho tamin'ny fitakiana ny Îles Éparses. Fantatrareo tsara hajaiko an, ary manaja ny heviny koa ara-politika, izany Professeur Raymond Ranjeva izany. Anisan'ny mpitsikera an'ny fitantanana tamin'ny tetezamita. Fa rehefa hitaky ny Îles Éparses dia natsoko izy hoe ray aman-dreny, enao ny anisan'ny namolavola niaraka tamin'ny Président Didier Ratsiraka namerina an'izany Îles Éparses izany, manaiky ve enao hitaky an'io Îles Éparses io miaraka amiko ao anatin'ny commission mixte? izany Professeur Raymond Ranjeva izany satria izany mi-depasser anao ny fomba fijery politika rehefa ny tombotsoam-pirenena sy ny tombotsoan'i Madagasikara no aresahana ka tsy misy zavatra hafa mibaiko anah. Io le kabary io mba tiako alefanareo hatramin'ny son zafady satria mirakitra ao anatin'ny tantara izany. Aujourd'hui, Monsieur le Président, je suis un leader d'un peuple qui porte encore en lui quelques séquelles de l'histoire. Nous voulons relever la tête et avancer fièrement et porter fièrement notre patriotisme. Nous devons retrouver notre fierté nationale et aujourd'hui, il y a encore une réalité qui nous fait mal. Vous l'avez évoqué tout à l'heure, Monsieur le Président, mais le peuple malgache, l'appartenance des îles Éparses est une question d'identité nationale. Donc je vous remercie car il faut trouver une solution. Il faut vraiment aller de l'avant et les choses qui n'ont pas, qui n'ont pas été faites depuis 1896 devraient être rétablies actuellement. Et c'est en ce sens qu'au nom du peuple malagasy que je demande solennellement et officiellement à Monsieur le Président de trouver une solution pour la gestion ou la restitution des îles éparses à Madagascar. Je vous la demande en mon nom personnel et au nom des 25 millions de Malagasy. Parce que je connais, Monsieur le Président, vos engagements et vos prises de, de position. Je vous le demande pour notre belle patrie Madagascar. Tantara ireny tsy fanadino. Mba mba te hanontany aho hoe nisy olona hafa ve nitaky taorianan'ny filoha Didier Ratsiraka amin'ny fomba ofisialy any Nosy Malagasy? Mazava. Mankasitraka Andriamatoa Filoha averiko ihany fa tsy adin-kevitra Andriamatoa Filoha ny fitiavanao an'ity tanindrazana ity. Manaiky an'izany tsika rehetra. Ary ny antsika efa marina dia marina izany. Miara-manaiky ny ato anaty efitrano. Fa hiverenako kely ilay ady hevitra satria rehefa nino ny fanazavanao teo mantsy dia hoe nolovaina ny dadabeako ary tena fitiavana. Iza koa moa no tsy tia ny zanany? Andriamatoa Filoha raha sitrakao an, décret de naturalisation. Izay no niparitaka, décret de naturalisation. Ny fanontaniako voalohany dia hoe fa maninona aloha no nafenina ve? Maninona no tsy nampifantarina ny vahoaka fa niandry aza nipoitra taty aoriana taty vao samy miresaka an'izany daholo tsika? Ny faharoa dia izao, Décret de naturalisation no miparitaka raha ny fahitany azy ary raha ny nambaran'ny mpahay lalàna dia certificat de nationalité no azonao raha ohatra ka nolovaina ilay izy fa ilay zavatra nivoaka décret de naturalisation izany hoe nangatahana izany ilay izy ary no certifier-n'ny fanjakana frantsay izany donc raha sitrakao Andriamatoa Filoha maniry précision avy aminao aho Manaiky ve aloha ianao an'ireny taratasy niparitaka ireny? Manaiky ve ianao fa marina aloha ireny? Ary averiko farany, décret de naturalisation no niparitaka tany Andriamatoa Filoha. Ya, ny fanontaniana napetrakao tao Gascar dia hoe nafenina. Ny zavatra tiako lazaina amin'i Gascar an, ny décision na ny fanapahan-kevitra mivoaka amina décret tsy afenina tompoko na eto Madagasikara io na maneran-tany raha vao décret izany izy an dia mivoaka amin'ny journal officiel fa faharoa Gasikara Nafenina. Fa efa nisy nanontany anah nga nareo hoe frantsay sa rahampitso koa hoe komoriana? Raha manontany anah ianao androany hoe komoriana ve ianao, tsia no novaliko. Fa frantsay ve ianao? Le taratasy huit centimètres aty am-paosy, any anatin'ny any anatin'ny porte-feuille misy any zay. Efa efa nazavaiko aminao zay. Faharoa i Gascar, zavatra tiako lazaina aminao dia tsotra. Satria ianao miresaka hoe décret lalàna. Eto aho mitodika amin'ny reo olona rehetra zay manao faux débat mikasika an'iny resaka fizakana ny zom-pirenena frantsay iny. Fa firifiry moa ny Malagasy eto manana zom-pirenena? Ary na le mpitolona teo ao anatin'ny tantara, satria namaky tantara Ralaimongo, Raseta, Rabemananjara. Nangatahana ry zareo mihitsy tamin'izany fa tsy tanteraka. Ny hoe ny Malagasy rehetra dia omeo zom-pirenena frantsay daholo. Izany anie no nangatahana ry zareo tamin'izany fotoana izany. Fa tsy tanteraka ilay izy. Eo ianao miresaka texte hoe décret. Za zany eto dia manintsy ny mpanao politika satria misy ny mihevitra ny tenany ho tena mahay indrindra. Fa misy koa ray aman-dreny miteny hoe ny lalàna tompoko. Ao nareo be dia be ny juriste. Dia tsy ny article iray no vakiana fa ny lalàna na ny constitution misy ifandraisany ny lalàna retraretra. Article 42 no naseho nahindrahindra hatramin'izay. Ny article 42 dia hoe tsy manana ny zom-pirenena malagasy intsony izay malagasy mangataka ny zom-pirenena vahiny. Dia izay fotsiny no nolazaina ny vahoaka malagasy. Article 42 io. Fa eto aho mba miteny anareo mpanao gazety retraretra, mba vakio kely aloha ny article 45, ny article 90. Ny article 45 dia milaza hoe, vakiko amin'ny teny frantsay, dia avy eo vakiko amin'ny, azavaiko amin'ny teny malagasy. Ary izay no isaorako an'i ray aman-dreny be Honoré Rakotomanana. Hoe tandremo fa tompon'andraikitra ianareo satria ny eritreritry ny olona dia ny hampizara ny hampiady an'ity ny samy Malagasy. Ny article 45 dia milaza hoe perd la nationalité malagasy le Malagasy même mineur qui qui ayant une nationalité étrangère tohiny est autorisé sur sa demande par le gouvernement malagasy à perdre la qualité de malagasy. Izany hoe ny article 45 dia milaza hoe afaka mangataka izay malagasy manana ny zom-pirenena hafa afaka, est autorisé, sur sa demande, amin'ny fangatahana izay ataony ary eken'ny fitondram-panjakana fa very ny zom-pirenena maha malagasy anazy. Izany hoe est autorisé. Malhonnêteté intellectuelle ny ataon'olona rehetrarehetra izay tsy mamaky an'io article io. Article farany, 90, dia milaza hoe les personnes nées de père et mère d'origine malagasy, quel que soit leur âge, leur domicile ou leur résidence, à la date du 26 juin 2060, 1960, ont la nationalité malagasy. Ataoko amin'ny teny malagasy mba azahoan'ny malagasy. Io zany milaza fa tsy voarara mihitsy ny fananana double nationalité eto amintsika. Ataoko amin'ny teny malagasy ilay izy mba ho azon'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra tsy ankanavaka. Ny olona rehetra izay manana ray na reny malagasy na firy taona na firy taona, monina sy mipetraka n'aiza n'aiza fonenany manomboka tamin'ny 26 jona 1960 dia manana ny nationalité malagasy. Eto aho dia manome hafatra satria miteraka débat be ity. Any malagasy rehetrarehetra vao nisy malagasy zao vao nifanena tamiko Canadiana, mianatra any, miasa any, miasa any ivelany izy fa manana nationalité malagasy, hoe Monsieur le Président, tena mba aza ovavaina io lalàna io fa tena zay tsisy tokony hahafaka ny maha malagasy anay. Dia zao ny hafatra teneniko an'izao hoe aza matahotra nareo malagasy, malagasy ray, malagasy reny fa tsy misy na iza na iza afaka hanaisotra ny maha malagasy anareo. Andriamatoa Filoha, miala tsiny, tena miala tsiny indrindra tompoko satria lasa ohatry ny karazana mi-insiste kely aho fa ny tena marina tiako hoe ianao ataovy henon'ny vahoaka malagasy e! Eto androany mihitsy ny Andriamatoa Filoha raha sitrakao. Citoyen frantsay ve ianao? Eny sa tsia? Tsy novalianao mihitsy izay. I Gasikara. Afaka valianao mahitsy ve tompoko? Asirako fotsiny. Tsy mila fanazavana lava be. Ataoko mazava aminao angambany an, efa novaliko ianao tao anatin'izay fanontaniana izay. Mazava, mahitsy, tsy misy aloka ary ny ao anatin'ny foko iray manontolo no nolazaiko aminareo teto. Nanontany Abrahama Ahoana nazahoana an'izay? Nanontany ianao i Gasikara dia efa mahintsy ngambany ny valiteniko mikasika an'izay nationalité izay. Azafady Gasikara, aleo angamba tsika maraparana kely fa haiko hoe hoe tena manitikitika ve ianao fa efa me mandroso ihany koa ny fotoana efa roa ora mahery izay. Oui tsy manino. Raha sitraka fotsiny Andriamatoa Filoha satria le lalàna mantsy io fantatra hoe samy miaro tena tsika fa tsy namaly ianao Andriamatoa Filoha hoe marina ve iny décret nivoaka iny an? Décret de naturalisation iny an, fa tsy certificat de nationalité. Gasikara. Précision. Ya précision. Valiko foana i Gasikara fa tsika Gasikara tsy hiditra ao anatin'ny resaka juridisme. Za mitondra fanazavana aminao eto fa milaza aminao Gasikara Vao mandeha ianao 50 kilomètres miala an'Antananarivo, tsy misy mamaky loha amin'izany naturalisation izany ny vahoaka malagasy. Farany ary, tsy tsy hiresaka lalàna intsony aho Andriamatoa Filoha a, tsy hiresaka lalàna intsony aho fa morale fotsiny angamba mba tiako hanontaniana hoe, satria ianao moa niresaka an'i Ravoahangy, Raseta, marina izany, mizaka zom-pirenena frantsay. Fa ilay resakitsika androany Andriamatoa Filoha dia filoham-pirenena ilay resaka. Ary malahelo ianao mahita teratany vahiny manabarabara ny filoham-pireneko Andriamatoa Andry Rajoelina fa filoham-pirenena malagasy manana filoha frantsay. Malahelo ianao maheno teratany vahiny fa ny anaran'ny filoham-pireneko Andry Rajoelina novain'i Cédric. Malahelo aho Andriamatoa Filoha ka izay no anontaniako aminao hoe aminao ve mety izany hoe filoham-pirenena malagasy, Ravoahangy Raseta tsy filoham-pirenena fa ianao filoham-pirenena malagasy, filoha faratampon'ny foloalindahy ianao, ianao filohan'ny filankevitra ambonin'ny mpitsara ianao, izany rehetra rehetra izany no mahatonga antsika mametraka fanontaniana androany ny amin'ny hoe Andriamatoa Filoha aminao amin'ny fo madio tsy miangatra, mety ve izany hoe filoham-pirenena malagasy manana filoham-pirenena hafa, manana filoham-pirenena vahiny, ary raha miresaka frantsay tsika miteraka ady hevitra izany hoe le firenena nanan-janaka antsika mihitsy, ary ny farany dia tsotra, raha ohatra ka ho an'ny tombotsoa ambonin'ny firenena, ho an'ny tombotsoa ambonin'ny firenena, manaiky ve ianao Andriamatoa Filoha hanaisotra na hanala an'io zom-pirenena maha frantsay anao io ho an'i Madagasikara tompoko. Ya. Hono hoa i mba tiako i Gasikara. Mikasika ny zavatra teneninao teo moa reny communication any ivelany reny hitako reny. Olona manakarama an'ireny. Mieritreritra ireny hoe hahavoa ahy fa tsy hahakitika anah ireny ary tsy hahavoa ahy. Faharoa ny teneninao teo dia ny hoe manimba saina ilay izy. Fa efa noteneniko anao teo, mba fantatrao i Gasikara? Nicolas Sarkozy anie d'origine hongrois, filoham-pirenena frantsay, fa tsy nisy mihitsy ny mpanohatra hoe tsy mila filoham-pirenena hongrois zay, ray zay. Faharoa manarakarak' izany, nisy an'le décret iny hitanao, nisy sonia tao, Emmanuel Valls no nisonia an'le izy, zany hoe tsy mandà, misy anie iny e, efa nazavaiko anareo teo ny antony, fa Emmanuel Valls zany praiminisitra, Frantsay, d'origine espagnole. Fa tsy nisy mpanao gazety mihitsy niteny anazy hoe ianao ve dia manaiky fa tsy ho espagnol intsony a? Fa ny asa no tsarain'ny olona anazy. Ka tsarao amin'ny asako aho fa aza tsaraina amin'ny zavatra hafa. Andriamatoa Filoha, niarahantsika nanaraka teo ny kabary nataonao tao amin'ny tao Paris niaraka tamin'ny Filoha frantsay nitaky an'izay Îles Éparses izay. Niarahantsika nahita teo ihany koa ny atao hoe réaction an'ny filoha frantsay nijery anao tsara, nandinika anao tsara tao anatin'izany kabary izany. Ny dinika ifanaovana amin'izao fotoana izao atao hoe fivoriana voalohany commission mixte tany amin'ny taona 2019. Tadiavana excuse rehefa avy eo angamba hoe mety hoe excuse ny ilazana anazy ny covid hatramin'izao tsy tanteraka Andriamatoa Filoha izay fihaonana faharoa tokony tanterahana any Paris an'ireo commission mixte ireo izay tamin'ny taona 2022 volana novembre tokony hisy izay fihaonana faharoa ny commission mixte izay isika Malagasy no nangataka fanemorana an'izany fihaonana faharoa an'izany commission mixte izany. Mifarana ny mandat na ny fe-potoana iasanao Andriamatoa Filoha, tsy tanteraka izay fangatahana noentinao ho an'ny vahoaka Malagasy izay. Ahoana no mety handikanao an'izay? Izay ny fanontaniana voalohany. Ary fanontaniana faharoa Andriamatoa Filoha, anisan'ny narahana sy natao fanadihadiana tao nandritra an'ireny krizin'ny taona 2009 ireny fa Ry frantsay no anisan'ny nanampy anao betsaka tao anatin'ireny krizy ireny. Aty amin'ny taona 2023, ataontsika hoe herinandro vitsy tsy hanatanterahana an'izany fifidianana filohan'ny Repoblika izany, atao hoe mivoaka anonyme ilay izy, Andriamatoa Filoha, any Frantsa ny resaka fa tsy eto Madagasikara. Eto Madagasikara betsaka ihany koa izany atao hoe fuite-na document professionnel na document officiel izany, midika ve izany Andriamatoa Filoha fa efa mangatsiatsiaka ny fifandraisana misy eo aminao sy ny frantsay? Misaotra tompoko. Ya. Abraham Razafy an! Ny fitakiana ny Îles Éparses 2023 anie tsika izao e! Fa ny jidy izay nivoaka teny amin'ny ny vote teny amin'ny Nations Unies dia efa tamin'ny 1900 io satria hoe l'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies demande à la France de restituer les îles ou au moins négocier sans tarder efa résolution tamin'ny 1979 Ka raha tsy azo ve ny Îles Éparses androany dia iza no omena tsiny? Za manam-pinoana i Abraham Razafy. Ady efa natomboka io, fitakiana efa natao io ary tsy maintsy ahitana vahaolana. Ny fanontaniana faharoa Andriamatoa Filoha, satria nilaza ny filoha frantsay fa ici c'est la France, nampangatsiatsiaka ny fiaraha-miasa eo aminao sy ny firenena frantsay ve ity resaka Îles Éparses ity, mifandray ihany koa amin'ny resaka double nationalité anananao? Za dia miteny ary mbola hamafisiko eto i Abraham Razafy, ny Îles Éparses dia an'i Madagasikara ary mitaky an'izany tsika. Tsy hi-renoncer an'izany mihitsy aho na oviana na oviana na misy tafondro na misy basy hipoaka eto. Marina, marina marina ihany ary marina tsy mba maty. Fa ny zavatra iray fotsiny teneniko anao dia izao, Mila miray fo tsika Malagasy. Tsy tokony hanaiky zarazaraina. Tsy tokony hanaiky ho ampijivana. Rehefa vita izay dia tena hiroso ity Madagasikara malalantsika ity. Ilay fanontaniana farany, fifandraisanao sy ny frantsay taorian'izay sy ny fivoahan'ireny double nationalité izay document officiel mivoaka ety amin'ny tambazotran-tserasera ireny. Ya, tsy mi, ny zavatra lazaiko anao, ny fifandraisana, tsy misy miova na iray milimetatra aza, tsy ny fifandraisana aloha fa ny lazaiko hoe ny ligne politique an'i Madagascar. Tsisy miova. Ny fiarovako ny tanindrazana tsy hiova mandrakizay. Ny fifandraisana, ny fifandraisana ataoko angambany fa tsy tsy misy olana, za sy ny président frantsay Emmanuel Macron, tsy manery izy an, fa tena mifankahazo tsara ary mifampiresaka tsara ary mahafinaritra anah, efa noteneniko ity ombieny ombieny, rehefa mihaona amin'ny président frantsay aho ary tena tsara ny manambara an'izany, égal à égal. Mitovy fa tsy misy hoe frantsay dia hanatebiteby ny malagasy ary mizotra tsara, mandeha tsara ny fifandraisako amin'ny président Emmanuel Macron. Andriamatoa Filoha, miala tsiny moa satria gaga ny olona hoe toa mirifotra be amin'ilay nationalité. Ray volana mahery tsika. Io foana ny ady hevitra teto amin'ny firenena, rariny loatra angamba raha toa raha ohatra satria ny filoham-pirenena mihitsy no manatrika antsika. Ataoko indray mbava hamaranana an'izay raha sitraka ao Andriamatoa Filoha hoe ianao ve manaiky fa mila autorisation ny gouvernement ny fanesorana ny nationalité maha malagasy anao satria niteny ny article 45 mantsy ianao teo a, tsy misaraka amin'ny article 42 ianao a, raha sitraka ao Andriamatoa Filoha. Ya. Tsara be zay fanontanian'i Gascar zay. Iza no afaka manaisotra. Ny zom-pirenena ny Malagasy anankiray. Efa nitondra i Gasikara, ny manaisotra aloha dia mangataka le olona, dia rehefa mangataka le olona dia misy enquête atao aminy hoe tena an-tsitrapo marina ve ny anekenao fa tsy ho Malagasy intsony. Dia misy décret soniavin'ny filoham-pirenena. Gasikara, dimy taona no nitondra ny tetezamita. Efa-taona no nitondra an'izao firenena izao mandritra an'ity mandat-ko ity. Fa tsy nisy Malagasy na dia iray aza nizaka ny zom-pirenena frantsay ka nangataka hoe za tsy ho Malagasy intsony. Tsy misy na ray aza. Ka ny manome autorisation an'izany dia marina ny teneninao. Mangataka izy manao ny antontan-taratasy mankany amin'ny ministeran'ny fitsarana dia rehefa vita ny enquête retraretra dia ho entina eo amin'ny filohan'ny repoblika. Za tompoko tsy hanaisotra mihitsy na hanery Ny olona zay manana zom-pirenena hafa ka hanerana azy n'iza n'iza, tsisy afaka hanerana iza n'iza hoe tsy ho Malagasy tsony ianao. Ray zay. Faharoa i Gascar hamaranako anazy mikasika an'iny satria efa mila faraparanana angamba ny fandaharana dia tsotra ny teneniko ny hamaranako an'izay zom-pirenena Malagasy zay na frantsay. Ny fizakanao zom-pirenena hafa Niniana motif na zavatra angatahanao anazy an, dia ohatran'ny nenahy zao dia droit, dia afaka mangataka ny joako aho, droit, c'est un droit, satria ny dadabeako frantsay dia mangataka hoe ilainao ve sa tsy ilainao, afaka mangataka ianao, afaka tsy mangataka, fa mangataka ianao dia mahazo ny droit anao. Ho an'ny olom-pirenena, io tsisy afaka manery anao, ny olom-pirenena malagasy tsirairay avy, dia manana ny zoany, ny droit-ko, ny safidy na ny hifidy ny ho filoham-pirenena izay ho safidiany rehefa tonga ny fifidianana. C'est un droit. Mais ce n'est pas une obligation. Tsy afaka hanery ny olona ianao hoe ianao dia tsy maintsy mifidy. Izay no teneniko anao hoe droit fa tsy obligation. Noho izany tsy misy olona n'iza n'iza hanery ny olona olom-pirenena anankiray mizaka ny zom-pirenena hafa. Izay angambany ny hamaranantsika amin'ny ankapobeany mikasika an'izay zom-pirenena izay. Mahitsy ny lalantsika. Dia aleo hikisaka dia ok izay ny débat fa ndao hampandroso ny firenena. Zay indrindra Andriamatoa Filoha. Azafady Gascar, azafady. Alao angamba tsika hiresaka fifidianana raha sitrakareo mirahalahy satria Mialohan'ny fifidianana afaka satria volana resaka vitsivitsy. ya vetivetika fotsiny Miora satria araraoty kely a, ny resaka relation internationale mantsy Abraham Razafy teo a dia vaovao vao vao hitako tamin'ny maraina izy io dia mba araraoty kely a eo amin'izay relation internationale izay Andriamatoa Filoha Misy izany ny ataontsika hoe sommet russe Afrique ny fahafito amby 20 ka hatramin'ny fahavalo amby 20 ny volana jolay ho avy izao ka ny fanontaniako ve ianao ve Andriamatoa Filoha ho any amin'io fivoriana russe Afrique io satria fantatrao tsara ny enjeu an'izany fivoriana izany raha tsy hiresaka ankoatra ny BRICS fotsiny isika izay hitranga any Afrika Atsimo ka Ahafantarako ny mety ho position an'i Madagasikara ihany koa, asa hilalao any amin'ny ataontsika hoe non alignement ve tsika entre ny occidentaux sy ny BRICS sa hilalao any amin'ny occidentaux fotsiny ka ho any amin'ny ataontsika hoe fanapahan-kevitra ara-diplomatika ny fitondrana malagasy amin'ny alalanao Andriamatoa Filoha. Mety tsy misy dikany amin'ny maro izany. Fa misy dikany ho an'ny ho avin'i Madagasikara izay fantatrao tsara Andriamatoa Filohan'ny Repoblika Madagasikara. Tsetraitsetra tsy aritra kely fotsiny. Ya. Ya, misy tokoa io sommet izay lazainao io an, misy koa ny sommet anankiray, ny sommet an'ny BRICS izay atao ao Afrika Atsimo. Io moa ny ny déplacement ohatran'io an dia mila fandinihana. Miaraka amin'ny minisiteran'ny minisitra ny raharaham-bahiny ny programa izay atao eto eto an-toerana sy ny any ivelany satria maro ny asantsika mbola miandry eto ka izay ny fandinihana dia ataoko fa hodinihana ao anatin'ny filankevitry ny minisitra satria rehefa misy fandinihana ohatran'io dia eo ny manapa-kevitra. hoe mandeha, iza ny mandeha ao anatin'izay fandraisana anjara ao anatin'ireny sommet ireny. Ny faharoa ihany koa Andriamatoa Filoha dia misy feo mandeha fa hanao karazana visite d'Etat any Chine ianao ny faramparan'ny volana aogositra ho avy izao. Raha ny loharanom-baovao voaraiko aloha any amin'ny faharoapolo ny volana aogositra izany. Eto ianao hanamarina na handiso an'izay satria amin'ny maha mpanao gazety tsy maintsy manao ny fanadihadiana izay efa akaiky ihany izany izy io. Raha ohatra ka ho kandida ianao izany dia efa ao anatin'ilay mamaraparana ny maha filoham-pirenena anao. Ary ny loharanom-baovao moa manamafy fa hoe mety ho anisan'ny hosoniavina any ny projet Sahofoka. Andriamatoa Filoha, ho isan'ny atao anatin'izay sonia izay ihany koa ireto le lalana izay nivoaka tamin'ny filankevitry ny minisitra farany teo hoe tsy maintsy amboarina ato ato ka amaranako an'izay angamba raha sitrakao hoe ahoana ny fifandraisanao amin'ny Lafrantsa raha ohatra ka hoe omenao ny sinoa izany hisahofoka tompoko. Ny teniko ombieny ombieny dia Madagasikara mila miara-miasa amin'ny firenena rehetra. Zay. Tsy misy fanakavahana io fa ze olona afaka mitondra ny fampandrosoana eto amin'ny firenena dia miara-miasa tsika. Ka mikasika an'izay nareo indraindray mahita biby alohan'ny volana fa le volana aloha mbola tsy mipoitra an! Volana alohan'ny biby, mahita volana alohan'ny biby nareo fa le volana aloha i gasikara mbola tsy mipoitra satria mbola tsy ao anatin'ny programako izay hoe ho any Chine izay amin'izao tsika miteny izao fa misaotra anao mametraka ny fanontaniana mba hahafahana ihany koa manifika an'izay mety hoe tsaho na ny resaka tsy mitombina izay alefa amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena. Alao indray angamba i Abraham Razafy mba hametraka ny fanontaniana mikasika ny fifidianana. Nivoaka moa ny daty tamin'ity herinandro ity fa hotanterahina amin'ny fahasivy ny volana novambra ny fifidianana fihodinana voalohany ary raha misy ny fihodinana faharoa dia amin'ny faharoapolo ny volana desambra. Misy anefa milaza fa hoe mety tsy ho tanteraka izany fifidianana izany, tsy ampy ny vola hanatanterahana ny fifidianana. Eto ianao Andriamatoa Filoha afaka hanamana na handiso an'izay. Ya, tsika tsy naman'ny mihemotra. Ary matoa ny governemanta namoaka ny datim-pifidianana dia miroso amin'izay fifidianana izay tsika. Ny faharoa mikasika an'izany hoe tsy misy ny famatsiam-bola dia tsy fantatro hoe izany jerevana izao fa ny famatsiam-bola ao dia ao ary ho tanteraka ary ho atao ny fifidianana ary rehefa miresaka fifidianana tsika dia ny vahoaka foana no tompon-teny farany ary izay no teneniko hoe miroso tsika fa tsy mihemotra ao anatin'izay fikarakarana ny fifidianana izay. Andriamatoa Andriamatoa Filoha, volam-pirenena no resahana, volam-panjakana no resahana ary volam-panjakana ihany koa no tantanana. Tany amin'ny faramparan'ny taona 2022, anisan'ny tohan-kevitra nentina tamin'izany fotoana izany mahakasika ny loharanom-bola hanatanterahana ny fifidianana hoe any amin'ny LFR 2023 no hanitsy an'izay tetibola hanatanterahana ny fifidianana izay satria raha 140 miliara ariary no takian'ny tetibola notakian'ny Ceni hanatanterahana ny fifidianana aty amin'ny antsasany no tetibola voaresaka amin'izao fotoana izao eo anivon'ny executif Andriamatoa Filoha. Narahantsika teo ihany koa ny basket fund izay nanomboka 3 tapitrisa dolara aloha hatreto izany no voaray an! Aiza ny vola hanatanterahana an'izay fifidianana izay mba tsy hisian'ilay hoe ao anatin'ny vahiny moa Andriamatoa Filoha dia misy ihany koa ny mpanohana anao hoe ankinina amin'Andriamanitra ny fanatanterahana an'izany, avy aiza ny vola hanatanterahana an'izy io satria raha ny tetibola avoakan'ny Ceni ihany koa dia efa 40 miliara ihany koa no lany tamin'ny fanisana ny mpifidy, vola avy aiza no hanatanterahana an'izay fifidianana izay? Volam-panjakana i Abraham Razafy. Ao efa ao anatin'ny misoratra mazava izany ao anatin'ny loi de finance. Tsika koa nefa any eo eo anilan'izay dia misy ny basket fund satria noho ny fiaraha-miasa amin'ireo firenena vahiny dia efa niteny ny Union Européenne zao fa handray anjara ao anatin'izany fanatanterahana ny fifidianana izany. Tsy misy mihitsy izany resaka hoe olana ara-bola raha mahakasika ny fikarakarana ny fifidianana izay. Afaka manome tena antoka ve raha hoe tsy misy a, tena manome toky ve ianao fa tsy sora-bola fotsiny a, satria tena ahiahin'ny maro ilay izy a, 143 milliards ariary ny budget napetraky ny ceni tany am-boalohany Andriamatoa Filoha, dia nahena ho 80 milliards Ariary izy io. Raha ny tatitra voarahanay Real TV Madagasikara dia ny 70 milliards Ariary no anjaran'ny fanjakana Malagasy, ny dimy milliards Ariary no avy amin'ireo mpiara-miombon'antoka amintsika. Hatreto ny participation an'ny bailleur ao amin'izay basket fund ambaranao izay Andriamatoa Filoha. Ny fantatra aloha dia hoe 2 tapitrisa Euros, 1 tapitrisa amin'ny vondrona Eoropeanina, 1 tapitrisa Euros avy amin'ny Lafrantsa. Anao ahoana ilay 70 milliards ariary? Efa eo am-pelatanana ve io vola io Andriamatoa Filoha sa mbola sora-bola androantsika miresaka io? I Gasikara, tamin'ny voalohany ngamba nareo no teneniko teo hoe ny subvention omentsika ny Jirama 1400 milliards. Ka ny anaovana fifidianana 65, 80 milliards tsy ho ananantsika. Manana isika. Dikan'izay mi-cautionner izany ianao an'iny le fampitam-baovao navoakan'ny filankevitry ny governemanta iny Andriamatoa Filoha fa ny fahasivy ny volana novambra ny fihodinana voaloha ary ny faharoapolo ny volana desambra ny fihodinana faharoa satria somary nagaga ny maro ihany satria tsy Tsy ohatran'ny tsy nisy resaka tao amin'ny conseil des ministres le izy mantsy a! Izany hoe fanamafisana eny vavanao mihitsiny izany no andrasana hiteny hoe manamafy ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara fa ny fahasivy ny volana novambra ho avy izao ny fihodinana voaloha mba ahafahan'ny mpifaninana ihany koa e! hiomana amin'ny zavatra rehetrarehetra porofo fa manana an'izany lalan-tsaina izany ary vonona amin'izany ny fitondrana tarihanao Andriamatoa Filoha. Ya. Misy zavatra tsy voatery ho fantatry ny olona rehetra i Gasikara. Fa tsara fantatsika, nareo mpanao gazety, fa ny fanapahan-kevitra mikasika ny datim-pifidianana dia décision ao amin'ny conseil de gouvernement fa tsy any amin'ny conseil des ministres. Izay ny antony, tany amin'ny gouvernement izany, ny resaka tout ce qui est organisation amin'ny administration générale, amin'ny fitantanana ny firenena dia anjaran'ny praiminisitra. Zay mihitsy ny lalàna eto Madagascar. Ka mikasika ny organisation ny élection zany dia eo anivon'ny primature. Zay no nakana ny décision iny teo anivon'ny conseil des Zay no anontaniako hoe manamafy an'ilay izy ve ianao fa tsy za. Za akory tsy miteny hoe ny praiminisitra no mamoaka anazy. Manaiky an'ilay izy ve ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara? Za dia olona manaraka ny lalàna. Ka rehefa iny navoakan'ny gouvernementa dia ekentsika katoavintsika izany izay zavatra rehetra rehetra izay gasikara. Mankasitraka Andriamatoa Filoha. Farany miresaka governemanta isika araraoty kely ihany satria ny faharoapolo ny volana febroary 2023 lasa teo no nisian'ny fanovaran'ny farany teo anivon'ny mpikambana sasantsasany teo anatin'ny governemanta. Io moa dia governemanta fahenina Ny Praiminisitra Ntsay Christian tato anatin'ny efa-taona sy tapany nitondranao ny firenena, Andriamatoa Filoha. Nisy ny lahatsoratra navoakan'ny gazety mpiseho isan'andro iray fa ny ny fahefatra ny volana jolay lasa teo izy iny raha tsy diso aho, nilaza fa mety mbola hisy ny fanovana ny governemanta farany izany alohan'ny fametraham-pialanao raha toa ka hirotsaka ho kandida ianao. Mbola hisy ve io fanovana ny governemanta io Andriamatoa Filoha? Raha eny ny valiny, mety hiova hatramin'ny Praiminisitra ve? Sa mety ho mpikambana sasasasany ao anatin'ny governemanta ihany? Ya. Araka ny teneniko moa i Gasikara, ny fitantananam-pirenena tsy kilalaon-jaza. Ary tsy ny olona any ivelany ny afaka hibaiko hoe ovao ny praiminisitra na ovay ny governemanta fa ny filoham-pirenena no mandinika sy mijery an'izany amin'ny fotoana mampety an'izany raha misy izany. Fa za mino Fa miasa isika izao aloha dia ny zavatra ataontsika dia mamarana an'ity fe-potoana izay anirahana tamin'ny vahoaka ity mba hanasoavana ny vahoaka Malagasy. Na izany na tsy izany, Andriamatoa Filoha, na dia atao hoe fanapahan-kevitra eo anivon'ny filankevitry ny governemanta ny nandray an'izay, anisan'ny nanaitra ny maro ny fametrahana ny anto-bola na ny antsoina hoe caution amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho 200 tapitrisa ariary, un million de francs raha atao amin'ny teny un milliard, un milliard azafady tompoko, atao amin'ny teny FMG teo aloha izany. Ny fanontaniana Andriamatoa Filoha, avo efatra heny raha oharina tamin'ny taona 2018 izay anto-bola na ny caution izay. Anisan'ny angatahan'ny ONG, ny firaisamonim-pirenena maro ihany koa ny hasiana hoe plafonnement an'izany fampielezan-kevitra izany sy ny hisian'ny mangarahara. Ianao ve anisan'ny mangataka an'izany ihany koa? Avy aiza ny vola mety hampiasaina ao anatin'izay fampiasam-bola amin'ny campagne électorale izay ary sy ny fomba fijerinao an'izay hoe fahalafosany na tsy fahalafosan'ny caution na ny anto-bola amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay? Ya. Ny mikasika ny caution an, dia tsara ho fantatsika moa hoe natao 200 millions d'ariary izy io, izay ny fanapahan-kevitry ny governemanta. Ny fifidianana farany teo moa i Abrahama firy ny kandida? 36? Mety ve izany? Ho 36 ny kandida? Ara-dalàna izany tompoko. Ara-dalàna. Mety dedavinareo izany mbola tokony hataony any amin'ny 50 na 60 any ny kandida raha ohatra ka hena ilay caution. Izany hoe efa fanilihana sady ho an'ireo tsy manam-bola izany Andriamatoa Filoha? Izao ny fanazavana mazava ho azy. Ny caution an, jerevo tsara fa talohan'ny nametrahantsika ny ceni dia ny candidat rehetra no miantoka ny bulletin-ny, manatonta ny bulletin-ny zany, ray zay. Zany hoe participation iny amin'ny fanatontana bulletin. Mba tsy hisiana candidat, miala tsiny aho miteny vahiny, farfelu. Satria ny raharaham-pirenena ho'a tsy kilalao. Aleo ny vahoaka malagasy hisafidy an'izay olona, jerevo na any ivelany anie raha tsy manana olona mi-parrainer ianao, élu maro, na lalànantsika ary izay koa, tsy afaka milatsaka. Misy olona anie tsy manana antoko politika akory fa milatsaka ho filoha e! Zany dia efa tsy mety. Azonareo zany? Ka aleo mba ze olona manana base, olona mba manana ny maha izy azy, ny olona manana ny stature, manana programme no hilatsaka filoham-pirenena. Ka iny mikasika an'le caution lazainao iny an, participation iny, fa rehefa mihoatra ny dix pour cent, Ny vato azony dia miverina aminy anie iny e! Ka ny dikan'izay, izay olona manana eritreritra fa mety ho latsaky ny dix pour cent, ataoko angambany fa tsy mety kosa hilatsaka filoham-pirenena. Mahakasika mahakasika ilay mangarahara sy ny plafonnement ana campagne électorale. Ya, ny resaka plafonnement, zao no lazaiko aminareo, matetika tsika mitady olana sy problème. Mba manontany aho satria nareo manao recherche fa nanao recherche ihany aho aty amin'ny pays aty amin'ny continent afrikana. Tsy misy anie firenena na anankiray aza e! Misy an'izany hoe plafonnement izany ary sarotra no manaraka an'izany fa kosa isika eto Madagasikara dia nametraka ny hoe ny candidat rehetra dia manana ny compte de campagne, manana ny trésorier de campagne, ny candidat rehetrarehetra dia manao ny enregistrement, manokatra compte bancaire hoe reto no ampiasainy ny vola ampiasaina amin'izany campagne izany dia hita ao izany, fantatrao. Fa za miresaka amin'ireo communauté internationale ireo satria miresaka an'io zay. Tsy hoe aza atao laboratoire kosa Madagascar fa mba ameo zay hoe firenena anankiray aty Afrika mi-plafonner an'izany campagne izany, tsy misy. Ny any Frantsa no misy satria ny any ny campagne sy ny parti politique misy financement izay ataon'ny ataon'ny fitondrana. Donc eto amintsika zany isika aza no firenena tokana eran-tany, tokana, noho ny fangatahan'ny mpanao politika tamin'izany rehefa nanova ny constitution tsika, hoe ny filoham-pirenena am-perinasa izay candidat dia mi-demisiona roa volana alohan'ny fifidianana. Dia mba tiako mihitsy raha mba ampiharina eraky ny Afrika io dia hitantsika hoe manaiky ve ry zareo sa tsy manaiky. Hoe mba mametraka démission deux mois alohan'ny élection koa ny filoham-pirenena izay milatsaka ka candidat. Tiako lazaina hoe efa misy dingana goavana be izany ny apetratsika eto hoe mba hisian'ny fitoviana na ny égalité de chance. Ka aleo tsika tsy hamorona. débat hafa fa ho an'izay hifaninana efa misy mi-declarer candidat dia aleo ny vahoaka ny hitsara. Vahoaka no misafidy. Mankasitraka Andriamatoa Filoha, na izany na tsy izany aza anefa nararaotra hiresaka politika kely ihany aho, rehefa miresaka fifidianana tsika, ny antony an, anisan'ny atao hoe fotoana tsy nahafahana nifampiresaka taminao angamba taorian'ny raharaha an, motion de censure, araraoto kely satria Tsy mbola naheno ny valin-tenin'ny filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina mihitsiny. Mbola ao anatin'ny ataontsika hoe fanakianan'ny maro anao ihany koa ny amin'ny ambara fa manitsakitsaka lalàmpanorenana ny filoha. Tamin'ny volana desambra 2022 ny fahafito ny volana, raha ny marimarina kokoa Andriamatoa Filoha dia niroso tamin'izay ataontsika hoe fitsipaham-pitokisana izay ny fitsipaham-pitokisana ny governemanta izay ny solombavambahoaka. Nahatratra hatrany amin'ny 105 ny sonia izay voaangona tamin'izany ary Solombavambahoaka IRD no maro an'isa izay fantatsika fa manara-dia amin'ny fitondrana no isan'ny nanao sonia sy miara-dia izany tao anatin'izay 105 izay. Fantatra anefa Andriamatoa Filoha fa toa hoe nosakananao Filoham-pirenena io fitsipaham-pitokisana io na misy aza hatreto ny ataontsika hoe fanambarana fa hoe tsy sonianay, tsy sonianay indray. Tsika aloha eto tsy manana sary manaporofo ao anatin'izany rehetra rehetra izany saingy Ny solombavambahoaka kosa zany niresaka fa hoe ny filohan'ny Repoblika mihitsy no nitarika an'io fivoriana io, izay voararan'ny lalàmpanorenana izany araka ny andininy faha 94 Andriamatoa Filoha. Izany hoe nanitsakitsaka ny lalàmpanorenana ianao rehefa nanome toromarika azy ireo amin'ny hanajanonana an'izay fitsipaham-pitokisana izay. Tsotra ny fanontaniako Andriamatoa Filoha hoe sahanao ve ny hanohitra ny ataontsika hoe fitantaran'ireo solombavambahoaka maro be izay nanatri-maso ka hilaza ampahibemaso eto androany eo anatrehan'ny vahoaka malagasy ianao fa tsy nitarika an'io fivoriana io. Nambara fa hoe tao amin'ny Arena Ivandry no nanaovana azy. Sa manaiky ianao fa nitarika an'io fivoriana niarahana tamin'ny solombavambahoaka io tompoko? I Gasikara, za dia misy ny vondrona na ny antoko politika hoe IRD. Izay nahalany solombavambahoaka, ben'ny tanàna, sénateur. Mba ameo andinin-dalàna kely aho hoe tsy afaka ataoko no manasa na miresaka amin'ireo député ireo. Tsy misy. Ka aleo tsy avilivilintsika hoe nanitsakitsaka ny lalàmpanorenana. Rehefa zay no tiana Afaka teneniko ve ilay atsatoka. andinin-dalàna Andriamatoa Filoha raha sitrakao? Lalàmpanorenana, référence eto ny article 94 Constitution de la quatrième République, le Président de la République communique avec le Parlement par un message qui ne donne lieu à aucun débat. Zay no voasoratra ao tompoko. Message io an, aza ahitsiko aminao i Gascar. Communique par message, rehefa misy lalàna ho dinihana, rehefa misy lalàna ho votena dia tsy afaka ny filohan'ny Repoblika mi-influencer hoe ty atao na ty atao. Fa kosa tsy misy andinin-dalàna. Ahoana moa Gasikara, ianao ve manana député? Dia tsy afaka hanasa anareo aho hiara-hisakafo amiko? Tsy afaka hanasa anareo aho hiara hijinijinika sy hitafatafa amiko? Sa hoe zay ianareo rehefa filohan'ny Repoblika dia tsy afaka mifandray sy mifampikasoka amin'ny député na miteny hoe mba hampandroso tsara ny any amin'ny tanànanareo? Mivory miaraka amin'ireo foana aho. Inona ny problème any amin'ny misy anareo? Inona ny zavatra tokony hampandrosoana anareo? Tsy misy afaka Hanakana anah amin'izany. Ianao niteny teo hoe manitsakitsaka lalàmpanorenana. Tsy manitsaka lalàmpanorenana. Andry Rajoelina no hososena sy hitsakitsahana ary tsy hajain'ny mpanohatra fa za tsy manitsakitsaka lalàmpanorenana. Ary ao anatin'izay an, izay no le sotoavintsika mihitsy ankehitriny no very. Very ny sotoavintsika satria Tsy misy intsony ny fifanajana. Tsy misy intsony ny firaisankina. Ary izay ny ijoroako, za dia mampitambatra ary hampitambatra foana ny Malagasy. Tsy hanavakavaka ny faritra. Za misy miteny hoe enao merina, za merina fa ny rako ihany koa ny ao am-poko, ny ao am-poko. Dia côtier, sady merina no côtier izany. Ary fantatry ny, ary fantatry ny any amin'ny la côte izany. Fantany, vao mijoro eo ianao dia fantany hoe tia anay ity sa tsy tia anay. Fa fantatry ny any hoe Rajoelina tia an'i zareo. Fa manaiky anao zany fa mitantana ilay Azafady. fivoriana ve Andriamatoa Filoha? Farany teneniko amin'ny Gasikara par rapport an'izay zavatra noteneninao zay, aleo tsika mba manaja ny tenin'Andriamanitra. Zay no isaritako amintsika. Amin'ny tenin'ny Soratra Masina ao amin'ny Romana 13, un ka hatramin'ny deux. Fohy ho lazaiko amintsika dia hoe aoka ny olona rehetra samy hanaiky ny fahefana lehibe, fa tsy misy fahefana afa-tsy izay avy amin'Andriamanitra. Azafady ry izy mirahalahy, alao angamba ny ahy fanontaniana iray iray avy sisa satria efa amin'ny 11 alina izao. Sao efa, sao tsisy ho tafafoha maraina ny olona hiasa rahampitso alatsinainy azafady indrindra. Amin'ny ora ako raha sitrakao satria misy anankitelo ilay fanontaniana asa raha ho alefako atambatra sa ho ataoko anankiray an. Andriamatoa Filoha, Ho faramparanantsika. Ho faramparanantsika ilay izy. Za na mandra-parain'ny andro ary ny hiresaka aminareo eto, afaka mifampitafa, fa ny vahoaka malagasy ihany koa zay afaka manao émission hafa tsika, fa araka ny tenin'i Miora teo aloha fanontaniana iray avy no apetrakareo mirahalahy dia ho faranantsika ny fiarahantsika. Eny ary. Tsy maintsy misafidy amin'ilay safidy fanontaniana anankitelo aho Andriamatoa Filoha ary. Toy an'ilay motion de censure napetraka teo dia niaraha-nahita ihany koa fa misy ny atao hoe tsy fahatanterahan'ny fihaonana eo amin'ny solombavambahoaka sy ny governemanta na ny séance de question réponse izany tiako hanontaniana izay. Eo ihany koa anefa ny fitsipahana ny fandravana ny mpikambana sasany Eo anivon'ny birao maharitra eo anivon'ny Antenimierampirenena, tsy nahatratra an'izay isa izay aloha ny solombavambahoaka ary mbola nijanona eo amin'ny toerany ireo mpikambana sasany eo anivon'ny birao maharitra ireo. Ataoko anatina fononteny izy satria fanontaniana ihany ny apetrako Andriamatoa Filoha. Ity fanontaniana anankiray ity, raha hirotsaka fidiana ho filoham-pirenena ianao, manana candidat izay efa fantapantatra ve na atao hoe potentiel ny fitondrana amin'izao fotoana izao ka hoe atahorany manokana ary indrindra indrindra misy ihany koa ny manamarika mahakasika ny fifandraisanao sy Andriamatoa Mamy Ravatomanga izay misy milaza ihany koa Andriamatoa Filoha fa hilatsaka ho filoham-pirenena asa moa marina izany sa diso manahoana ny mety ho fifandraisanareo amin'izao fotoana izao. Ya, mikasika ny le resaka Nolazainao teo ny ao amin'ny Assemblée nationale. Ny antoko izany dia misy fitsipika ary ataoko angambany fa raha olona lany tao anatina vondrona iray nefa manohatra ny asa izay atao sy apetraka dia tsy misy éthique politique izany. Ary rariny ny tao amin'ny député raha ohatra ka nandray ny fepetra mikasika an'izany. Satria izay l'éthique politique izay anie no tsy misy eto amintsika e! Satria lany tao anatina vondrona sy antoko anankiray ianao nefa manohatra sy hanohatra sy hifaninana amin'ilay vondrona. Tsy mety izany. Izay ny zavatra anankiray. Faharoa an, mikasika an'ilay hoe candidat ho tohanana sy ny candidat hafa izay teneninao. Tsotra fotsiny ny teniko i Abraham Razafy an. Betsaka ary maro ny olona makaty an'i Président Andry Rajoelina. Ray zay. Ny Mapar na ny IRD dia manana rafitra manerana an'i Madagasikara. Faharoa zay. Noho izany tsy matahotra fifidianana. Fa vonona miatrika fifidianana, ny fifidianana député io na ben'ny tanàna na sénateur na fifidianana retraretra, afaka milaza aminao aho fa matanjaka izany antoko izany fa zao tsy antsika izao e! Ny antsika aloha izao dia hoe ahoana ny hampandrosoana an'i Madagasikara e? Ahoana ny asa tokony mbola ho vitaina? Inona ny zavatra mbola tokony ho tokanana? Inona ny zavatra mbola tokony ho harenina? Izay ny zavatra laharam-pahamehana amintsika amin'izao tsika miteny izao. Andriamatoa Filoha. satria fanontaniana iray moa izany tsy mifanalavitra an'izay fanontanian'i Abraham Razafy izay. Nisy fanontaniana ihany moa teo napetrany mahakasika ny PDG Mamy Ravatomanga. Tsy voavaly fa tena marina tsy ny antoko IRD, tsy ny vovonana IRD na ny antoko tgv no ametrahako ny fanontaniana fa ianao filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina mihitsy satria raha miresaka politika isika dia tsy maintsy izay no fifaran'ny resaka ary mahafinaritra mahita an'ireto satria porofo fa mbola be mpanohana ianao na mpikambana ny governemanta na ireo solombavambahoaka sy ny maro hafa manatrika eto. Ny mahagaga anahy fotsiny izao ny ray aman-dreny Norbert Lala Ratsirahonana izao ohatrany tsy hitako eto, asa mety tsy miaraka aminareo intsony ve sa tsy inona ny antony tsy mahita anazy. Ny fanontaniako Andriamatoa Filoha dia tsotra, ho kandida ho filoham-pirenena ve ny filoha Andry Nirina Rajoelina satria ny faha 23 ny volana aogositra ho avy izao no hisokatra ny fametrahana ny antontan-taratasy Géo-organisation ny RD sy ny tgv an'iny. Fa ianao mihitsy no miandry an'izay ny vahoaka malagasy androany. Miandry an'izay ny mpanohana anao androany. Mbola ho kandida ve Andriamatoa Filohan'ny Repoblika? Ao amin'ny Real TV dia mampiavaka ny hoe eny sa tsia raha sitrakao Andriamatoa Filoha mba ho eny sa tsia saingy hoy ny Tompo rehefa nivavaka tamin'ny tamin'Andriamanitra hoe aoka tsy ny sitrapoko ny atao fa ny anao sy Faniriako mba eny sa tsia ianao no mamaly azy Andriamatoa Filoha. Mankasitraka tompoko. Resaka fifidianana no fanontaniana apetrakao i Gasikara hoe ho candidat ho filohan'ny Repoblika amin'ny fifidianana atao amin'ny fahasivy ny volana novambra ho avy izao ve ny tenako? Raha resaka fifidianana izany an, dia ny vahoaka malagasy izay ampy taona no misafidy izay hitatana ny firenena. Ka ataoko fa rariny sy hintsiny raha ny vahoaka malagasy no amezako an'izay valinteny izay fa tsy gasikara. Mankasitraka Andriamatoa Filoha. Mankasitraka anao manokana. Saingy ny Misaotra anao vahoaka Andriamatoa malagasy Filoha, moa no misaotra. mijery antsika androany fa tsy izaho irery, tsy isika sy ianao irery ny eto a. Mankasitraka tompoko. Misaotra anareo mirahalahy. Misaotra anao Andriamatoa Filoha. Adiny telo latsaka efatra minitra izay tsika no niresaka teto. Alao angamba mena teny famaranana ianao Andriamatoa Filoha amin'izao alina izao. Ya. Misaotra anao Miora, misaotra anareo telo mianadahy. Nafinaritra tokoa ny dinidinika teto ary mankasitraka ny vahoaka malagasy tsy vaky volo ihany koa izay nanaraka naharitra an'izao fandaharana izao hatramin'ny farany satria adiny telo ary tsy hitantsika fa nandeha haingana ny fotoana no nanaovana an'izao dinika tafatafa sy nametrahana ny fanontaniana izay napetraka teto androany. Isaorana ihany koa ianareo rehetrarehetra, ianareo ray aman-dreny, olobe, ampanjaka izay avy lavitra tonga eto maneho ny firaisankina, ny firaisan-tsaina sy ny firaisan-po amin'izao fotoana izao. Ary isaorana ihany koa ianareo rehetrarehetra izay nanatrika itony, ao nareo olom-boafidy, olom-boatendry, ny mpitandro ny filaminana, ny solontenan'ny mpandraharaha, nareo fikambanana maro isan-karazany, nareo tapaka sy namana. Betsaka ny olona naniry handray anjara sy ho avy eto amin'ity toerana ity nefa moa voafetra ny zakan'ny trano ary tsiky reto izany no manatrika eto. Ny teny hamaranako anazy dia tsotra. Raha misy faniriana tokony ho lazaina androany manoloana ny vahoaka malagasy dia ho tanteraka ny fikasantsika rehetra, ny faniriantsika rehetra hampandrosoana an'ity Nosy malalantsika ity. Mba hiray hina isika, tsy hanaiky ho zarazaraina fa kosa dia hitambatra ho iray, iray fo. Ary ny faharoa dia tsotra, tsy misy asakana ny sitrapon'Andriamanitra. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokolahy. Eny ary dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy namarana ny fandaharana teto amin'ny televiziona malagasy, ny radio Madagasikara ary ihany koa ireo haino aman-jery tsy miankina manerana ny Nosy dia mametraka ny veloma mandra-pihaona ho amin'ny manaraka. Samia tsara tompoko lahy sy tompoko vavy.